Hey, afake tompoko ny zahay rapapanay Rosilahy teto ambadiky tagny haveke izy nantsovigny, mitandregny raha koragnina amizay fa afa matsantsagna handro e fa tsy ho ela andeha hamonjy fiasagna. Ya, tsy ino baka nagnantsovako anare io fa mahakasiky le fandaharam-potoagna agnatin'ny tokantragno tô fogna. De izy io moa iaraha-mahalala Rosilahy ze vakansy de atako angambany fa tsy tokony hidakodako eky amin'ny fanaovan-draha agnatin'ny tragno toy ato e! Fa iaraha-mahalala moa mamakelinay tafiditry miasa ary zaho koa moa tsy mipetra-poagna agnatin'ny tragno tô. Ke tsy ino moa raha ny tiako koragniny de zao hoe anah zalah magnanaova raha agnatin'ny tragno toy ay, sendrasendra tara zah avy agny na mamakelinah tara tokony efa masaka hanigny dikan'izany. Eh aminjany mbola papa tsisy raha tokony atahorana re satria mbola ko fagnanaovagna raha agnatin'ny tragno tô mahazo matoky ere fa hagnano zah hagnano satria boka mao zah tô fa tsy mianatra le voalaza te igny fa vakansy ke aminjay tsisy raha tsabogny agnatin'ny tragno tô ko tsy raha hahandro zany edy ke ko mbola tambagna antragno zany tsisy raha atahorana re fa vitako soamatsara zany papa. Ya eh eh, tsara zany e! De eto koa moa zany za mitodika aminà Victoria o, ana teboka ho ana tegna tsy aiky tsy nambelako niasa io eh satria bka za hifafeo ana madamo anah te mbô nagnanognano niasa niasa hely hotretanah le madamoko talôha zany de izy moa izy kôfa nanomboko nananandraha le maty izy avy aminjegny nialany zahay roa mianaka zahay zay de para zéro ndraiky mitady ke tsôha koa ana amin'ny maraigny sefaka maraigny magnanotry fagnahinazy igny koa eh maty eky zalah zahay eo eh satria moa tegna tsy voniky anah Victoria fa fatokisagna jiaby nakah afa napetrako aminah oa bigny. Eh amin'izany malôha ndraiky Hersona mahazo mandry ambonin'ny vato fa izy koa Victoria tsy mahavita raha magnanjany eh! Za koa no nalany fagnahy am raha tany mamanjany kanahy zany eh! Zalah olo niaraka nitady tagnatin'ny tagny maromaro zay le mbô voahango hely teo koa nindesiny nagnaraka azy igny Ary izy hoana tsy mandiniky eh zalah fa namianjagnahary zaza geda be magnan'iny indiagna koa fa matokisana fa asanakahy ataoko tsara fa tsy alifahagna raha ndeha hitako akagny. Fa tsara fogna Iarison magnontany satria afaka tsara raha mazava eh aiza fô moa izy mamanjanikana igny am zike io sampokgna hoana izy mbola hipodipody eto humm atahorako eh. Humm tegna marigny raha volagniny mama zany papa eh, raha aiza loatra fô mô mama igny lagniny nandianany kony karaha mbola tsary hitako tamy tanagna tao izy eh. Ah izy koa mahakasiky mamanà zany malôha Rose-lah tsy haiko tany misy azy e! Ary ianao teo moa Victoria nenagna hoe mbola misy fitagna ny mipody eto salasala amizany igny tsy mahasaiky mipody eto izy ko na mahita za avy arô afa haiko be tsy maintsy miary lalagna satria boka tsapany fa tsy nety ny natany. Ehe izy boka iarison olo fa nahitana taolagna antegna tô mbola tsary nahitana taolagna tsao fogna izy avy akagny andia hipody amy namana mitamby azony lela mamy ary amizay fagnampody ary normal zany iarison satria ary efa niteraka. Ah! Hisy koa resaka fipodianako aminazy Victoria nama azo matoky fa zah tsy mila azy tsony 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 tsony. Fa nampizara natany zah zay fa zah malou misaotra Zagnahary e na de tsy teo aza izy mbola veloko soamantsara fogna zanako toa agny avy eo aminjay koa saika edignako araraotiko tsika mivorivory zke zah minenagna anah rô zlah o i mamanah atavy mitovy mamanah niteraka anah izy mamanah mateo izy nagnanigny natany nanah tsy nahoany Fa io vaiavy io zany namako nikarakara anao retry mbola hely jusque na zay efa geda mijoalajoala magnano io. Ke nohon'izany Rose-lah ajezy io e! Anah moa hatrizay ndraiky mbola tsy ary ndraiky naditry tagnatin'ny tragno tô fô tsôha fogna noho ny amin'ny fitomboasagna be loatra de hiôva fagnahy amin'ny amaregny sefaka maregny za tsy tia zagny. Ya papa izy ko amizany mbola anah tsisy raha atahoragna moa hajaiko mama kely satria fa izy edy baka mamako agnatin'ny tragno akato avy eo amizay matoa mama igny nasaiko nialatsika tady dikan'izany mety fa tsisy Fitiavagna na ny hely aby aminazy akany. Voilà, mahazo ny raha na zanako, henao tsara le jijy. De zay ataoko atany koragna ry zareo fa omen-dalagna anah Victoria oe satria mbola hamonjy fiasagna anah fa zay niany moa tsy miasa, idokidoko eto malôha zah hagnampy rozy lahy am fanaovagna tambagna agnatin'ny tragno toy ato. Ehe ary zah basy andeha hiasa e fa eveke ko mandeha bazary mizava fangarony tsaramaso akagny fa fa mbola misy. Ya basy mama, mazotoa anao amin'ny asanao akany. Ah, milamigny fogna ho anà Mandavito ô, tsôntsiko fô zah niala antilahy igny. Zah ze mbô miaigny amy vôlanah zay raha tiako atà afaka atako aby, tsisy mandinindiniky jalin'ny velon-tegna zany. Kô antegna te tagny kony zalahy e. Tsisy raha manjary fiainagna mitsipotopototra ka trami regny. Za ze i mbô nanandraha nagnano tsontsoko za igny niala tagny hoana. Ze i za ze nahazo bôgôsy hely ehe. Antampin-dôha fahigny agny e fa zigny ndraiky hoana nisy chance za nahita azy igny e satria mbô tiany tsara be za tsy vôlanahy fô raha tiany. Fa kô antegna teko zala tamy Iarison tagny e. Tsisy raha manjary ozy za na za mandiniky azy magnignigny. Ko azoko nampodiko ny fiainagna anahy nampodiko zero tsisy azy e sady za fa tsisy te andinindiniky raha mikasiky zaza igny eky na niainako lasy te nagnaboaka azy igny tamboniny tany to maha mampagnignigny za fô mandiniky zandry asa aiza landô igny te ah. Andraso zigny antsovy za zany fa ty hitazatazagna azy fô. Lando ô! Oa Lando! Ah oui chérie! Azalah mbô regninà raha magnanjany. Anao edy mavià bebenakahy. Ah ya ya avy za. Ah nanakory moa stoy ato? Ah zalah anao moa raha taiza fô ino raha mahavariagna anao akagny tsy mba mampitsaratsara anah moa mitazantazagna zah zah ato kony zalah te hita anah fogna tsy haiko raha atanao ambadiky akagny. Haa venara vade e! Zay boka mbola mandraidraindraitry hely kiraro nahatosika ny moaly igny zay. Eh azafady edy chérie o, tsy mbô misy vôla hely moa aminah kao misy lamba zay boka tiako magnantôha bazary iro hagny. Oazy, mô zany fa lando raha tana akagny manjatry fatifatin'ny kiraro zany kô fa tapaka ary aoka agny fa vôla amintsika misy. Izy kô zany tsy jalianà, tsika ave miboaka igny fa mividy angle d'or edy, ino kô iasana lôka patapaka zany. Ary lamba volagninà zany zany aveke vidintsika tsika miboaka akagny fa tsika io mbola hikoragna hely. Hehe, zany anie tsy foizako anah i chérie o e, mahay raha tiako, fa aloka tsy kandiboaka zany, ino mô raha ty volagnina aminakahy zany? Aha ziboka tsy zany fa mikasiky fitiavagna antsika roa akato fogna satria boka tegna tsy vonon-kena alandô tiako marigny ena i ary mahasarotiny zah koa tsô de fô na tegna araraotra zah am fitiavako anah nohony zah misy vôla fô raha mampantotry ena okato zah rô matahotro am raha magnanjany eh mbô tagniniako valiana fitiavagna kô fitiavagna ataoko aminah. Ah zalahy efa ampirembariko anao anah mahazo matoky o zah fitiavako anay kony tsy moramora e sao de namefitra hoe matoky zah amena vôla zany ke vôlanah fô raha tiako vatagna anah jiaby tiako aby anah aza miasa lôha aminjany fa fitiavako anah i mafy. Ok zany baka izy mbô azoko hegnenah za boka rô te miasa lôha e tsô de nahazohazo ny gifany madiniky re humm Tavela za heo za lôsogno bôgôsy enah fa na zay zany mô nagnome toky ehe mahazo mandry ambonin'ny vato donc za aminjany eh ary hazoko koa fiaignana anah zany ndre vidintsika lambanah zany ozy za za tia raha magnanjany raha magnanjany boka tiako regny fa tsy raha oalaoala fogna. Ya, fa jiaby moa koragnanà sa mbola misy? Eh, fa zany fô ndraiky raha izy tiako koragniny te igny fa za landosaka avy minenigna aminah aketo anah aza mitandregny vavan'olo eh na ta lavitry dekalaziny tagnontsika Izy mora volagnin'olo ake dradradrain'olo regny hoe l'amour n'a pas d'âge zany. Tsy mampagnino aby zah nata fa zokinah fa fitiaviko anah fô zahavo. Ya e, marigny zany chérie. Sady za niaraka taminah ine tsy nizaha tagno e, fa fitiavagna ninakahy. Aminzany enah aza miasa loha. Zay fa za andeha hiseky aloha e, anah sakavy magnomana tsara. Aa nda basena miseky zany ataovy malakilaky koa. Fa na mandeha magnagny ely fa sy mandeha tody Victoria igny misy raha hely volagniko aminazy igny zegny boka mbala somary vaovao tsô de efa mbola tsy hainy raha tokony atany akato ave tsô de tsy hainy koa aiza ny raha tokony tsy kitihiny akato fa tsô mandratra ranonafo fô. Ia, andraso za miboaka magnagny magnandefa izy mandeha atoy. Ah nankôry madamo anah karaha nagnantso zah zany. Ia, zah i tegna nampiantso anah, zah boka misy raha hely tiako zavozavoegny aminah, mantera malôha anah. Ia madamo ô misaotra. I Tanà Victoria hoe, anah boka mbola vaovao akato, mbola vo hiditry zany. Dikan'izany, fanaovagna raha akato raha tiako volagniny aminao aketo. Aha. Voalohany, tsy tiako e! Fandrahoagna tara satria o tsisy raha tiako jalian'ny beau gosse nahy igny hitana azy igny na za matoky enah mbô magniry azy igny fa tandremo anao analako akato za sakavy magnambara anah fandrahoagna tsy tiako tara aveke bazary vidiky avy agny amboarigny tsara amy tokony mampasiro azy igny satria matoa zy andaniako vôla avy agny fitiavako izy hasiro hinanako azy haiky mandeha mividy zimn hotely agny fa za mividy indesiko entragno akato ary tsy fahavitako mitsikotiky raha amy fatigna i nangalako onah i. Ay, ia madame ô, regny zany. Matokisa fa de ko akatoko ndraiky tegna andeha hiasa e, ataoko tsara loko zany madame fa i le resaka vadinah zany madame hum, aza mamaraha eritreritra be nah fa zah tô tsy masaiky hangala vadinah zany e. Ia, hitantsika keboka zany e, anah ko tsy magnano zany kony atsika milamigna e, fa izy hitanah igny tsy atokisako amin'ologno e, tsy ahazony gifany madiniky re fogna, amy faharoa amy fagnadiovagna tragno, Tandremo tsara be raha nahare ho hitanà raha vitivity raby re. Koa mamaky re ona tsy lefiko rone satria ana karaha manavolagna roa fô kato tsy mahavidy araiky amin'izy re. Dikan'izany tandremagna tsara am resaka famafagna raha tiako koragnigny. Aveke misamboranay akagny isaka nandeha hagnadio akagny za volagno fa misy raha sarobidy eka. Ehe, misaotra madame ô am fagnambarana raha jiaby tiana koragny zany fa regny zany, matokisa anah fa tsy ho hisy raha hibilabilika mintsy agnatin'ny tragno toaka ato. Ah, anah rozy latsaka taraiky tagny eh. Igny moa raha nahela anah tô tagny eh. Za zalahy aketo fa môtigny aby mandigny anah, vo zay na vo avy. Oy ragasy raharaha koa fialagna antragno antegna zaza tokagna atao eh satria boka mila vitaigna aby hasahasa jiaby avy eo aminjay za zay koa fa tsy mitovy otry za te mbola nianatra igny eh mbo misy fagnodiagna miala antragno. Aô eh akory moa tao tsy maintsy iaretigna fogna fa za hitanà i Rozy lahy fa tena tiako ngingigny mihitsy te ndeha amy ray aman-dreninao agny, magnino moa za toko mandeha amindregny mbô miseho avy aminjaigny antsika maziny malalaka. Izy moa raha heverina fa anà fa managna fagniriagna te andehanana ao aminay, izy io kony hatra atao eh satria za hitanà i tegna fa hempaka amy fivonivoniagna lava atao. Ah raharaha kony toy eh! Fa ho za ndraiky rozilahy ô mankory sekory tsara toetry ny ray aman-dreninah zany agny, sao defo baka antegna mandeha agny job ko mahamay zalah heko za tena diran'andro eh! Raha mahamay manankory koa eh, izy koa mahakasiky ray aman-dreniky zany tsisy raha atahorana fa za fa mandamigny raha jiaby. Humm tsisy raha atahoragna fa izy ndraiky aloha ka za handeha agny rozilahy tsy avy am-pomanina tsara ray aman-dreninah hoe ahaizako tsara andeha agny, zare efa aminay hoe ndeso tô zay za vao magnagny. Fa sakave mbarimbarao agny rô zalah mbô tsy ho tampoko amindreo eh! Za tô zalah olo tsisy raha eh! Tsô defogna zare magnantegna hoe eh milliardaire zany agny, non tsy zany eh! Mbô fa hitana tsara fiaignana anazy eto i. Aiza io mpikadreky ragasy tsy maintsy ampiomaniko mialoha fa ho ana zareo akagny satria ho ana papa koa tsy de tia raha tampotampoko loatra de aveo aminjay mbô tiako hay hoe tokony andro ino andehananao aminay ao akagny. Aza aminjany re baka rô zalah tsy manomogno fa arakaraka ny valinteny revy agny fô. Zareo minenagna hoe nany ny an'ny niany zareo fa minenagna hoe misoto maraigna e za fa avy. Aa zany niany ko nevandraha tsy hijilo tamba eky za am raha zany moa za kofa mody tonga defa hambarako zareo edy e avy eo aminjay bka mbo ialagna mijaly magnantô. Aa zany rô ny tena tiako aminazy e ary za niany ko tonga antragno agny atako be ny tsabonjaza am dadako fa hoe izy ndesiko mandeha agny ary zany raha tena kapoaka anazy marigny izy ko hoe ndisese magnanjany vô hoo maharegny tsara edy anah amin'ny ôbôlagna. Fa anah ndreky ragasy ko mandeha agny mbô magnanaova matotro tsara be mô tsy mbola alifahagna anahy fô raha ndesinao akagny e! Avy eo aminjay volon'ahy tokony mbô alagna hely fa zy mbô fa lava loatra. Ah avy koa zalahy rozy lahy be kaliza de ia izy tô alako zako fa mandeha agny ah matokoisa tsara anah fa zako mandeha agny mety ho gaga mitsy anah fahamatorako. Ah eh eh heboka mahita zany e fa akory mô dadahaka ô za tô tatitatiko tsara nisy fotoagna nandianagna akagny eky e. Eh he ha hoy izy e, fa he nahantra zany mipody zaza fagnahy e, izy koa zay he toako le mora natsara hoy jiaby mihevitra fa hoe eh zany adako samy tovolahy e, satria dadalahy fandritsina aminahy e, tokoiko fo raha tanay oa. Sady dadahinah igny kony rô tsy mety mbô magneky hanitra eh, zao olo fantilahin-draha be magnano igny mbola tia tanora fôgna. Oh! Hiala ho agny rô koragna zany e, hana zany ndrendriky karaha tidriky laligny amy dadahiky, fa ho za ndraiky mankory moa sakinah io ao tsisy raha manjary hoanigny. Hum tsisy rô akato e satria boko hoana za tô avy tagny efa nekineky fa fa tsisy raha azoko ono. Hum izy io bôka rô raha zanarina za fô mahazatra za io e satria anake isaka mandeha tô ndraiky mitonga hely kakapigeon de zany amizay za tafagnontany. Fa anah ndraiky tokony tsy magnano zatra e satria raha zany ato ato karaha haligna fô satria goûter efa tsy de misy loatra fa za ndraiky ragasy tsy mahazo mody haligna e satria boka za i mbola andeha handro hariva e. Hum zany zao raha miohaka amizao aminah de rozy laody e. Aiza laza izy nahany komasy maizika izy ndraiky komasy manintsinintsy midoko aminah milamigny e nefa ndraiky enah ndraiky hody zany rô mahakamo zah raha magnanjany edy e. Ke ataoko akory e, fagniriagna anah tokony mbô ty hidoko aminah ke fô jusque hela e, fa izy edy zezagna, tambogna antragno akagny tsy maintsy ndy vonjegna e, refa zany edy volagniko aminah hoe mila miboaka amy ray aman-dreniky akagny. Ia basy e, ary miandry anah basy zah fivolagnana zay amy ray aman-dreninah zany e, zay fa tsika andeha môramôra fa basy magnagny fa andro ndre bako masy hariva. Manankory moa fagnadiovagna tôbily toaka Frank Lero? Mbô fa pare? Azo tô ndre ndraiky patron tegna fa voasasa fa juste magnanognano passe fond ho azy fô zay. Ah zay! Ary ataovy malakilaky fa zay iveko ny andeha hiboaka e! Ya, izy tô kony ndraiky efa tsy de ela loatra satria fa juste mankamaiky azy fô zay. Fa i ciseaux fanapahako folera reo agny malôha patron fa nahena lomogno e, tsy tokony efa lera hivoahagna. Ouh hein! Ny amin'igny ndraiky tsy de haiko fa na mandeha any amin'ny madama ao e! Ambarao azy hoe ciseaux fa malômogno eo a! Ah, zaho rô tsy de masiaka loatra mikoragna amin'ny madamonah igny e satria boka masiaka marigny izy igny. Io tsy masiaka zany fa nareo zany noho ny fatahoranareo izy mafy loatra de hitanareo karaha masiaka. Ndao fô ambarao azy zany kony raha agnaty lakoronazy ato e, tsisy tokony hampasiaka izy aminjany. Ah, ya avy ake za mandeha aminazy agny, fa nama aloha lando tegna hitako misy chance e, satria mbola nahazo vaiavy magnefa magnania, aiza vôla mitorona fô isan'andro misy raha tadiavigny hazo fôgna, asa raha mbô taiza loatra nifankahitavanareo ny vaiavy, nefa antegna zay karaha mbô fa elaela niasagna tato mbô mitady couloir aminazy, ehe tsy tagnisan'le voafidy e, mbola reo avy agny koa voatsimpo. Franklin ha! Beau gosse te mikoragna aketo. Anah ko mbô fa rajako aza miady vintagna amin'ny akoho. Matoa na tsy voasafidy ny zantao anie raha tsy agnanah fa mipaka am zanty loatra e. Oh zalahy io tsy ndraiky mbô fa mafy loatra zalahy. Ah fa izy zany Franklin, aza miady anjaran'olo fa hitako anah baka tia ady place nakahy. Eh tsy de zany loatra ndraiky fô zah juste mbô mikoragna fô. Aza zalahy antegna ko nisy ka mizaha landau agnatin'ny tragno tô ato raha mihodigny fogna, lose koa moa izy ty igny e! Hum izy rô asa mbô ino eky koragnanazy amy sôfera io ka! Oa landau! Landau ô! Zany edy izy ahitana feonazy manga be zany Oi chérie! Humm masaiky mipoera aby zalahy le zalahy tô e! Masaiky mizesta be mi oui chérie! Mafanininy zah fô. Aô! Ah zaho kony chérie mitady anah antragno akagny tsy mahita e! Ino moa koragnanareo rolahy tô ato mbô agnano tia raha baka zahy. Aha! Za raha tsy tambô nagnontany ingahy fa hoe voasasa tôbily sa mbola? Za ko ndraiky raha fa voasasany fa miambigny izy maignimaigny hely ave tsika mandeha. Ah zany fô moa koragnanare ity fa ho za ndraiky Franky afa voamboatra moa raha namboarina tam zino moaligny igny afa tsisy raha magnino izy zay. Ah ya, amin'igny malôha patron fa voamboatra raha jiaby tsisy raha atahôragna regny any tohiny. Hum, tsô deboka antsika niany mandeha igny, misy blisin-draha amin'ny lalagna agny, ehe, za tsy te hita raha magnanjany eh, manjary maratra boka beau gosse-nahy, hitanà avadiky, beau gosse zy Franklin ô tsy zany nahazo za nahazo azy. Hum, afa mitsiaky ndraiky za amin'ny olo reto eh, samy mipoera eh, ya ô vadinà beau gosse ve na tsara. Sady ena i Franklin mahazo ny raha eh, zany raha nagnotigna Konaté igny, izy Konata tsy beau gosse baka izy niany, ma mety nangandôza niditry tantragno tagny eh, dikan'izany baka zahay i beau couple raha azoko tsara raha koragninazy. Oh magneva fô eky fa karaha damasien. Koragnanare zany reboka fa loso lavitra. Ambarao azy aminjay Franklin momba ciseaux zany. Ah marigny, tsy kedignako. I zay madamo tsy kivolagna ya fa mikasiky ciseaux zany edy. Ciseaux nakahy io abaka fa malomagna fa commence tsy tapatapaka folera tirtirasiky reo. Asa manakory makasiky zay asa tsy mety hivoagna hely izy. Oa Franklin misy raha magnanjany hela jiaby igny anah tsary minenagna raha hiasanah malomagno zany etanah fogna humm tsy vôlanah marigny ô nalany nividy flera reo eh tsy ediky izy re tatitaty kôlakôla tsisy raha manjary efa hotry lohanah fogna sady enah io koa mbô ratsiratsin'ôlo eh. Izy igny rô eh! Ambarana mbola vandivandinah fa boka nivôlagna ratsy igny. Mbô ny madamo eky nahita azy igny teo. Nini, io olo reto doko magnano zare tsara nefa kijolonjologny ndraiky tsy vakigny zany tafaraka samby lavasogny. Ya ô za tô ratsy izay malôha fa ta demarrage tôbily tô eh manintsy loatra moteur anazy. Ya, araraotika antsika ze mbô mandray amin'ny aligny tô Victoria agnontaniako anah hoe manankory secours mahasa io akao mandeha tsara? Ehe, izy koa mahakasika asa zany rapapany tegna mandeha tsara fa hantsany fogna sarotin-draha rô olo iasako akao e. Humm eh zany kony ndraiky hoana tsy hita raha mahagaga izy sarotiny amizany eh satria io atany mpanambola ry hava izy izy koa mampiasa ologno tsy maintsy somary sarotsarotiny fogna agnatin'ny tragnonjareo aka. Ia ô, marigny ndraiky zany, za tsy magnady zareo ho sarotiny satria avy kognatany iasako aka tegna maro tsara marigny raha aka mila fitandremagna aby fa vaiavy voaloha tegna tsy azoko raha teo tany akao mbô ny vadiny farahiny aminakahy ary ambarako anah vadiny zany aka tovolahy hely za farafarahiny amy jombilo ataoko ino raha magnanjy. Humm raha azoko tsara zany patron na io aka le mitarimy lalaha regny tsy zany? Ya, mitarimy lalahy rapapanay a, fa zareo eto kony may raha atanjareo agnaty tragnonjare akao e, misy raha kony ampiasagnanay okagny zahay ndraiky le soferanjare boka raha fa mitazagna fogna. Sady zany anie le raha tsy azoko am vaiavy vaizo e, izy koa fa nagnano nananana raha zay tsary tsy mitarimy lalahy, tsy mba vaikanjare loha havanjare mijaly agny fa variagna magnefagnefa lalahy re, mahafangaroharo zah e. Hum tsy voatery olo jiaby rapapany magnanotry raha atany madame zay okao e, zah mandinika azy asa olo mbola tsy niteraka, Fa olo iarahany zany akako ny rapapany tegna olo voaterany e, hely izy magnano zany e, fa i boka hoana olo samy amy fiaignana anazy e, zany hitany maha metimety nihinazy de atany. Azafady edy mama ndraiky papa reo akato moa fa mandry? Oa eh eh zahay akato mbola tsy mandry nankôry ke? Ehe tsy zany baka zy mama ndraiky papa fa zahy misy raha tiako koragny aminare. Humm navy koa rozilahy eh! Anà zalahy matsagna tsy minenagna afa aligny magnantona vo mahita raha koragno ah koragno tandrignesanay zany agny. Eh tsy zany ndraiky baka zy fa zahy bka karaha mbô fa olo geda satria matoa olo 20 taogno zany mbô fa midimiditry hely am fagidazagna de za tô akagny papa ndraiky mama misy olo tiako zay ho akagny eh fa izy ndraiky ho ana vognogno handeha aminare atô ratsiratsindraha tsy ambara. Hum! Hay moa rozilahy ela jiaby zay efa nisy zany tambadibadiky tagny fa otrzay na vo nilaza zany taminay. Humm ke ho zaha manankory sekory maha ologno zany malôha. Eh agny izy papa fa zany niany baka dreky na azavaiko aminare mety tsy ho hainare ke zany aminjay mahatonga za mivolagna aminare hoe indesiko eto izy asa mankôry. Eh eh eto malôha za tegna misaotra anah Rosilahy eh satria boka mbô nampisy fagnajagna zahay ray aman-dreninah nivolagna azy kezany ary anah koa tsy nivolagna zany tsy hainay aby fisian-draha magnanjany Ary zany malôha tsy azo agnomezagna tsiny anah ô satria aby ka nahafageda. Vitsy am tanora zke mahavita hoe 20 tagno zany vo miaraka amin'ôlogno. Fa raha tiako agnontoniagna hely mahakasika ôlogno zany fogna rô zlah, ino tsara be moa asan'i zany akagny e? Satria aby ka fiaignagna zke iaraha mahita fa tegna sarotro. Anah hiaraka amin'ôlogno mbô tsara mizaha olo mahavelogno antegna zanako e, tsy raha vitany tiako anah zany fogna. Eeh izany eka dreky mama ndreky papa tegna tsy avoanike re fa tegna mbola tsisy hasa e fa izy dreky efa magnomagna mô hitady hasa zany. Humm tonga de ajanona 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 zah tsy mila lalahy barbo tsy mila lalahy tsy miasa afa magnanto zalahy jaly agnatin'ny tragno akato mbola lalahinao agny koa tsy miasa mbola vitady kelera koa zany mahita na zay zay efa hifoha tsy velogno zay ndraiky mamanao akato mitady asa milômagna anah Anah ndraiky akagny militilitika am lalahy tsisy asa, havelogno anah zany? Za malou Rose fa sakavy magnambara fa zah tsy mankasitraka zany e, ary eve aza lingilingy mandeha atô fa zah tsy mila lalahy magnanjany, ary eve ke koa tapaho manomboko masoandro niany zah minenagna zany fiarahagnanare fa zah tsy mila. Oa rapapane afa havoko edy anao anady mbô môramôra fa raha koragniko aminà Rose la ajanony malô fiarahagnanare zany zanako e mbô fa hitanà jalintsika mafy be tô andraso izy fa misy hasa agny koa zay nareo vao magnampody fiarahagnanare. Oa papa! Nagnino ma tara magnanjany za tô mbô sambako hely izy ke zany nangataka raha taminare anefa zao olo zany akagny ko papa tegna tiako marigny e. Ie ie na tianà na tsy tianà afa izy zay sady fianaragna anà mbola ho lava fianaragna ataovy tsara fa tsy milingilingy am lalahy tsisy asa zany za tsy mankasitraka zany za tapitry ninahy e nda mandeha mandry egny. Ehe, izy koa fa tsy ankasitrahanareo zany moa atao akôry e? Fa za ndraiky papa tegna malahelo amin'ny raha zany e. Anah za mikinkigny akeo za, mankalefaka ologno maty sy fianaragna ata tsara fa lalahy lalahy. Ah, ravoravoky dada zazah naharegny anah handeha eh, fa izy dada hanasaka fa manatsara ndraiky mikoragna jiaby fa mila koragna matotro agny eh. Oa le kely toy e, zany moa raha mbola ampianarigny za koa zany efa haiko mandamigny raha jiaby, zay ataoko zalahy olo taloha e. Ah, za ndraiky kony dada matoky anao e, fa tsy kaze aloha mandigny top-na zay agny fa izy koa fa minenagna hoe are mandihy anateo hoe hoy izy antsika tonga de efa mandeha agny. Ia, fa ho za ndraiky ragasy, izy igny moa raha tiana tsara be ndraiky zanak'ologno igny, ary tanora amindreo baka rô voalohany edy magnano mafampana aveke amindray any amy farany tsy pagny zanak'olo, atsika voabaraka, tsy kavy ambarikônazy zany zafike. Ooh amizany ndraiky aloha dadahanah mahazo matoky fa izy koa za tsisy handro mitsy ialako azy. Eh eh tsara baka zany zalahy fô raha volaniko aminareo aja e zanak'ologno e tsy kila raha jiaby mampiady ke ta hisarahagna vadiagna io tsy raha môra. Ody! Ody e! Moi, zany dada izy e! Ary ravoravo zay zany dada e! Aza andeha aminazy egny. Ary tokony zalahy fa hoditra olo marary valiketrika fa mivoavoa fô ya zalahy e nda ampidiro izy. Voila, olo ato mora mbol magnino loatra a! Ody e! Aioa, za fa toa humm ary nagnino ndraiky moa masonao ô karaha mena. Ehe, ampandrosoina ao an-tragno malôha za e de agny aminjay tsika mikoragna. Halako doreragna magnan'io edy e, aloha be sao midira. Ah, salama dadahy e. Ah, zafiko vavy, salama e, ino agny e, tonga de mipitipitraha baka anao. Ah, misaotra dada he, ny agny mbola tsara fogna, ke akory ny fahasalamagna akato? Eh, ato malôha tsaratsara fogna e, fa io baka noho ny fanteragna tô tsara ialany aretin-dretiny e. Loatry ny akary toy ato nagnano narary ka ilany ankavanagna toy e. Ma raharaha eky zany dada eh. Ah karaha itarinareo lava ndraiky koragna zany antondianareo zalahy ho volagno e, avy aminjay ndra namena masonako mila heky. Aô ary zao basy izy ragasy e, atsika igny bôka kôfa nikoragna igny de navy teo nivolagna taminah hoe volagno am ray aman-dreninao akagny, za avy teo nahaly igny taminjay nikoragna taminjare, tsy nikenjare rô raha igny e, satria bôka zany zare mila ôlo managna fôtony asa ave manam-bôla koa. Ah zalah, eto ko zalah za vao tena maty dada e, oay, ke za zany nivolagnin'ny ray aman-dreninareo zalah. Eh tegna zany eh, na za sy kekonay ranomaso fô raha nigiako tao tantragnonay tanahaly igny. Mora raha eky lazany zafiko vava e, ke manakory zany ragasy tsy ho raikitra gahagna agny. Ke mazava ho azy baka ze zany dada tapaka de antsika mandeha agny, ke za ndraiky ro zalahy agnontanianao ô, ke iza zany solution hitanao ze farany. Solution hitako farany mbôla ragasy enah tegna tokony mitady asa e, Satria boka zany fa sakagna tsy hampanjary fiarahagna antsika atao. Avy eo aminjay ana zay kofa misy vola mety ndra fa tsy ho halan'ny ray aman-dreny kediny. Ia, marigny ndraiky ho anakoragnan'ny zafiko vavy zany. Ary io fotoagna zay kony ndraiky tsy môra mamelogno zanak'ologno zany e, anà mila miasa zay vokihin'ny ray aman-drenindreo. Ah zalahy ko jajava kelatra ko za zany e lany fagnahy mbola velogno fa amizany ndraiky aloha rozy lahy na za de misy raha mampagnahy amizany fa hiezaka za hitady asa nefa za lazainy dadako te nikoragna fa falifaly aby za fa hoe maregny tompony avy agny eh allo eh andeha akagny zany raha gnantegna raha ho regny nefa ndraiky raha magnanjany zalahy mafy aminahy ndraiky eh. Eh mitraka zalahy e, lalahy be zany tsy mora kivy. Zany ko ndraiky zalahy tsotra fo hodin'izany e, ana zay kofa mahita asa afa mandeha agny de tsika miankina fahazoana asa ny hiainantsika agny. Fa na ndraiky ragasy ko tegna tia za tsara be tokony mbo ahitana hevitry fogna raha zany e, fa zay donc e zahi angata-dalagna fa mbola andeha hagnano bazary zahi. Aô ya basy rozy laoa regny amin'igny fa za rozy lasaka avy mampitandrigny anah ndraiky zalah sao de za mitady asa mikofoka akato gauche droite za nefa ndraiky anao any zalah miaraka amin'olo hafa za zay laza tazany fa maty za eh. Eh izy ko aminjany mbola anah ragasy mahazo matoky fa tsisy olo atakaloko anah ô, zay donc e mandalo za dada eh. Ya zafiko vavy misaotra nitsidika. Mahasiro zalahy loko toy e! Ha! Ary na madamo karaha tsy mihinagna. Raha nanangory. Ana io kony lando masaky raha e! Sao de nahita ato ato ny hava fô ke aza zah tsy mihinagna zalah na mamosibosiky fô ke. Eh! Zy mô zany! K'ino basy raha tiana atako ave na mihinam-bary? Oa lando tsy mbô fa hainao eky raha fatana zah atsika mihinagna ake regny! Zah tsy nahoanao za zany tegna izy! Atsika ake isaka hihinagna tsara tsy fahanana fô zah avy ena ze magnapokapoky fô ndraiky enao ake! Zah mandronigny ake eto mitazagna anah mihinagna fô tsy tiako bôka rônay! Za mpinana ohatry fatana za ake regny sa azo atao kafa ny hena tsatso fa tsy tsara koa. Hum mikely aby e! Ya tsy magnino alou basena mpinanigny satria aby kanazay koa fa tsy mpinanigny efa magnano io edy raha tana ya alou sokafo baka vavana. Ndre basely fazo. Ah ah oa eh madamo ô! Mila mpinanigny edy vao mihinagna e, ya tô koa tô. Amo amo ino bôka mbô hitakitako misôkatra vavoninahy zaho mihinagna hum milamigny zalahy e. Malahe afo mafagnenegny zara tan'olo roa reto ahogny e, antombovy be magnanitsy megnamegnatra e, magnano raha fatan-jaza, ary lalahy toa anao mbô mahara-draha e, hagnan'io fogna. Humm ialako edy ho anao aketo eh fa mafimegnamengotra zah ndraiky raha tanjare ndre. Oa! Ary anao igny mora handeha aiza ndraiky Victoria ô karaha loso. Ehe madame a, mazotoa fô re mihinagna fa zah io somary andeha angala rano manintsy ambadika ka. Fahitako zigny madame mety tsy zakany l'amour otantsika io. Mety zany mampandeha azy sady zigny anie fahitako zigny fa hafahafa raha te tany io. Eh problème nihinazy eh tsy zaho miasa loha amizany fa izy fogna. Ambilao agny izy marary fô mibogno nandeha agny. Avy eo tsisy ilitilitihany aminao eky fa hitako ziko ny misarisary maminah fogna e. Ary anao io anao mbô fa tiatia ho azy zany na tonga na te tsy namahagna zany ihinagna io. Loo! Ha! Atako ino madamo? Anah fô tiako, tsy olo mpagnampy hely magnan'igny andeha takaliko anao. Humm anah boka magnanjany fô mafa tsy hay oa be mbadimbadika ekagny na nake misy fotoagna zahavako akato tsy hitako mihodigny fô zah tsy afa mifalitry ambadika agny anare roa tegna tsy atokisako kony rose igny e fa nohony raha akato tsy vitako fô zah mangigny amin'izy eke igny tsy atokisako aminazy igny zah mahasaropiaro zah marigny kony anah io e. Mbô matokisa valeur anao cherie ah zalah za fa nihinao mbola ino koa problème ary fa igny gnanahy jiaby fa nameko anao tsisy olo tokony hasolo place nao eky. Aza lazany raha tsy fitsiko anah igny cherie eh azalah teny aboaka naviako ny tsisy teny mampalolololo eh mahalava velogno aby jiaby na siramamy mbola mafaiky toy zay teny aboakanao avy ah ah mangataka am zagnahary zaho ho elaela fiarahagnatsika fa zah tanora lalandava eh. Zahavo raha tandremo. Tsy saigna maso eh, tompo be mihinagna raha magnan'io. Hanigny maseky tsy hohanigny aby. Igny ihany malôha ary igny ihany somary mikorontaka hely fô ry igny ihany eh. Satria boka fa mahafonigny za loatra ko vaovaon'le zalahy tô. Aiza la teto limonade madiniky natao sary tsy lany. Tampoka raha natao sary tsy lany fa moa tsy hoe tsy lany. Mbola hanaovako azy ary za amin'igny tsy tandremo aby mitsidika zareo am la fenêtre tô eh. Bilany fasako message amin'izay landu eh zay magnarigna anazy izay izy toa izy soratako coucou bebe naka mangitry antely hafiriagna loatra moa na misarika amin'ny antoboavy be io za kony zala fa te hitanao e zay agny zalahy tô tsara hendry numéro mbola vidika pisy vaovao ampisarahagna zare fô za boka tsy tia raha magnan'io e ao eto mitandritandregny ny suite ny antala haiva-draha mipoaka e. Hum! Message nino zany lando? Tsary fa tany téléphone nanagna iny message nagnanjany. Aboahy zahavo. Aa! Ya, tô e! Ato ndraiky baka tsisy raha atahoragna. Igny, zahavo ka raha tiana savegny jiaby. Hum! Andraso baka amakiako azy izy tsisy raha atahoragna zany. Coucou bebe mangitry antely. Zagnahary e! Nanankory tsara? Andraso lando zah hamaky azy fa mbala tsy tampitry. Taitaitry baka anah. Ok, andraso. Hafiriagna moa anah miala amin'ny antoboavy be io. Zagnahary e! Moh lando! Moh! Sakinà! Ha! Zany madame tsy possible e! Mety olo tempiadintsika zany. Za fo numéro io tsisy agnaty repertoire anakahy ato. Tempiadina nino ake? Matoa izy misy numéro na numéro na zany dikan'izany aminazy igny. Atana sary tsy ampidirigna agnaty repertoire avy ake izy zay ifampifamarana magnanjany. Za landeo tsy tena magnanjany, apariakako lasteo raha mila reto niany. Ay ay ouh aza magnanina aho, zy mety ry zalahy namako reo tempiadentsika, zy te mety coucou baba fa nafohiziny. Coucou baba nanino ka aminay antoboavy be, antoboavy be moa za aminazy, za mamelogno anao akato e. Walahi raha nankory moa re toa madamo ô karaha vakivaky kapila jiaby e. Na za anie mbô gaga e! Numéro tsy hainay zala olo mampiady magnan'io fa magnano raha mahasofo madamo. Zaho numéro i mbô hainay io Victoria. Aboady? Tô izy io, zavo tsara. Moa ireo tsy haiko e, za tsary nahita numéro nagnano io e. Hitanà zany madamo, numéro tempiadentsika olo io ao. Zah landô ialana ana i tegna mankalefaka zah numéro ny vaiavy na tana sary tempiady atsika ke mahazo na niany hum tsy lahefa aikinao izy Zalahy e! Milaza nga sary tsofotry le gars fa pistolet ndraiky efa tsy ho avy e! Zalahy Nankory ma natao Victoria ô andro karaha fa mandeha am valo sasany tsy nagnomagna tsy nagnino eh ndambonay ka ty anah tao ma raha tsy ndia hiasa. Ehe zay anie akondra papany tsy miasa hela e. Raha nanankory. Moi, nagnadariko ny patron-nay akao eh, zare ndraiky vadiny no moaligny miady, zare ka amizay fampibanja hely tsy mihinagna zany tsy mandoky hely zah amin'ny andro niany tô. Tsy azoko, niady aky? Raha ino raha nampiady zavave karaha anah ke ndavanandro minenigna aminaha izy ko olo mpifankatia dako ze na tsisy olo mpifankifankatia anzareo eky doko ambonin'ny tany toy e de neny amizay nanenigna hoe niady zare ta raha nanankory. Nafy rô zany tao e! I boka olo fankatia i Arson tsy maintsy mbola hiady fogna fa hadinjare zany ta tsisy dikany aiza zala numéro tsy heo e! Nandefa message amle lalahy hitany le vaiavy ary le vaiavy raha sarotindraha niady zareo avy te. Rariny izy koa mafy hadinjare anabka tenenina hoe raha tsisy dikany misy dikany zany Victoria ô! Mba tavo aminabka place raha ôhatra zaze zany ahatakarana message hafahafa agnatin'ny téléphone akato Tsy hiady edy tsika ma. Ma zay raha kotrevy taminah tsy nataoko nagnanjay hoe mbô tokony nivolagniny môramôra fa tsy raha jiaby antragno naharatigny tsisy raha manjary kony e. Akory agnôhatra za. Aa ataovy ô eo edy baka tsika mahita azy sa hagnanjay sa ankôry. Oa eh za ndraiky baka tsy hagnano zany fa igny juste raha mba koragna fôgna. E sady efa haiky anah ko ny atokisako rapapanay fa ninjare efa sosokolo fahagna sady mbô magneva antigoavy be forana vao azony omaly aiza la tovolahy hely magnanita vandraina hamono tegna aminazy eka tsy hizaha vaiavy hafa zah kony mbô mankalefaka le lalahy hely igny e. Humm sady agnan'ologno zany ramamany aza adiragna fa zare nagnano i kitranotragno milôlo zany zare nagnamboatra azy tompony koa mandratra azy fa tiako hita ndraiky patron nare zany. Humm anah rô mbola tsy tiako indesigny akagny e. Tsy tiako baka za hitabitabeny aminah koa sao de hoe atao tsy fitongasagna lalahy e! Zany le raha atahorako handroboka hasana hagny fogna. Nilamigna eky lakoragna ny ery papa tao niany e, ritry za havagny zala fa maharegny papa mimoehy. Ah sady mamana aty ato ndray tegna na tsy mavenina fa somary mahay raha tiako zay zay kofa mikoragna, zy ato baka ho ana mitantara problème ny ery patron agnatin'ny tragnonjareo agny tegna mafy toko iky izy ambarako anah zany. Humm tsara zany e. Ke ino manaviana avy agny karaha sepotsepotro raha misy ino. Za boka papa mbola te handresy lahatra anah fa mikoragna antsika tamin'ny aligny araiky teto e. Koragna antsika teto. Ambampitsahivy za eto kony fa otrany tsy tsaroako. Oa papa fa natana sary tsy tsaroagna koa. Zy boka mahakasika olo tiako volagniko Ah aminao. tonga de ajanony Rose-lah ajanony afa impiry manao volagniko ialao za ologno zany manomboko masoandro nivolagnako ta mbola niarahana vao tsy zany mbola miaraka boka nare i. Kay izy kony papa tegna tiako marina. Ehe na tianà fa tsy tianay zahay tsy mila lahy tsy miasa anao i Rose-lah manomboko lagniny ihany Tsy ambelako miboaboaka agnatin'ny tragno tô saka avy ambarako zany satria boka na ireo tsy manjary volagniny loatra e. Oa Rose-lah afampiry moa zahay nivôlagna izy koa mbola hôlogno zany tsy miasa aza iarahagna fa hampijaly ena ana io kony zalahy hipetraka aminazy fa tsy hidoko aminay akato fogna e ary zahay mivôlagna anao amin'izy ke zany tsy hoe falaigna fa fitiavagna ana zanako e mbô mangalà hondraha ana io fa geda Sady Rose lahy ty ho'a nagedana helefaka, lasa tsy nahay nankatory teny ray aman-dreny ndraiky. Ambarako anah tsara be Rose lahy, anare nahy sisika ny fiarahagnanare zany fa izy koa vadiagna tsy ankasitrahan'ny ray aman-dreny, zava-poagna, ataovy agnatin'ny jerinah zany. Ziko ny papa tsy hoe za tsy te hagnaraka raha koragnina reo anao. Aah afa izy zany, za tsy mbekalizy aminao eky ary za tsy hitandregny fagnazavagna anah. Tapitra. Vaky asa loza i Franklin o! Satria aboka numéro tsy hay tany faviagna zany magnandefa message aminahy zany raha mavignitra ze io tsy mivôlagna aminakahy jusqu'à ze io. Eh raharahako anare zany baba eh! Areboka zalahy maro olo hay loatra, k'zy moa ndraiky tegna tsy sipa-nà marigny? Za tô tsy sipa zany, fomba nakôry magnanaovako zany na zahay miboaka tsary tsy dia raiky, ah haigninahy ze mivambovambo midomodomoniny marary taizagna nahita anah io. Zany akia anà tamora tegna voadomodomogno. Oa voahao za, moa za habaka io, io mivambogno be io. Azo ndreky ny tegna mivambogno marigny e, ary le ologno geda he be tany vangony tompoko ndre. Managna chance dôko tsy hagnan'io eh! Ya, sao de babanah mbo mahita solution fa tapaka sotroko ny manafonao ato e. Solution hoeko baba, za rô amizany tsy de mahita solution loatra ambaranao e, fa raha ambarako anah ana i mba manaova sipa velona fa tsy raha idôko amin'ny antoboavy be i, anah indray rô tegna karaha ho raharaha e. Ya, zany edy solution hitanah baba, ary manakory ko raha ohatra za magnano sipa ambelany, or zay ve mbala miaraka, mahita message tsy vao maika loza. Izy io mora handeha baribarina ao aminazy ana magnano sipa velany, mila mivony! Oa, akory manare zany? Ah! Mety ndraiky araiky zany fa. Akory, anah moa hagnano sa tsy hagnano amy razany, zany ro koroa solution mafapo e. Ah, vognogno tsara ndraiky nagnampy za hanitrika olo zany ko raha ôhatra mandeha aty atanan'inao e. Vognogno, vognogno za hagnampy anao amizany landô i tsisy raha tokony ho regniny zany. Le aminjany ndraiky tsy de problème fa le tô zahay roa tsary tsy de araiky miboaka tô mbô hitagna zany e. I baba tsy maintsy ahitagna hevitry fogna, za ko rô ambarako anao e, tsy raha nanaovako gardien ny lakoro be nare toy. Ah ya, izy koa magnanjany basy baba eo atsika mahita azy e. Magnoara edy baka anah olo fa samy tia place tô, za mintsy midriky mandeha magnambara anao agny. Ah mbola teregny zala sonnerie to fa tsy ode fo ato koa itagnany anjara mahaza to eh! Eh zala antegna zeto fa tsy atany tsy nititezina zala tsy nahita ndraso. Ha zany Rolando misy olo mitery sonnerie hoe mbola aza andeha akagny. Ah ya ya, mba ampidiro izy. Oa zala karaha hela ndraiky ah andraso treky ndraiky. Oa io olo zany amo raha manakory loatra zalah. Hafahafa e! Zay midira. Oa karakory rô? Ah tsy kôry fa hela niteraka. Ah za io misy raha hely antondiagna aminareo ato e asa mankory. Hum, mbô mankalefa kôry ndraiky le zalah toy. Ino moa raha tegna dianao aminay ato? Ah zao tany ramose e, zay tanà io baka tena fa reraka nitady asa amy tanàgna to fa tsy mety nahita, de zay zany tsy haiko agnontany aminareo sao de fô misy pipity na zahay magnano igny fa na izy koa fa asako nefa atako edy e. Ah, amizany ndraiky malôha rô tsy de tapako loatra e fa aleo anah ampidiriko magnagny fa mikoragna amy patron-nay. Zany eh, zany no tena tiako aminazy e. Aiaiaiaiaiaia Kosanabavy maro tsara zala raha akato e! Izy ko tragno to ndreko neny ha! Za ko mitazamo tena pare e! Moa raha azovy zalahy ke sagnatria ke lelahin'ny madamiko atoy ke possible ady hely magnan'igny fandatsahany zaho ah igny ihany ko lelahin'ny madamo fa ngorodoaty fô zahay niany oh Franklero Azovy moa io? Eh, za ndraiky tsy mahay le zalahy tô fô izy tô zegny olo mitady asa ozy izy. Hein, ary mpandalo voatobaka izy ko magnanjany e. Ah ya, zany roe aloha tsika andalo amin'ny le zalahy roa fô i boka vadin'ny patron nakahy akato. Ah oh ya, hum mbola zay ndraiky zalahy vadin'ny patron ngiahy tô e, tô tsy ndraiky maty mpanjary agny eky ngiahy tô, aiza mbola hely be magnan'io fa misy raha be magnano tô. Hein, Nanangory anao toy e. Eh eh, tena fa izy igny eh, mitady asa lehilahy. Mitady asa? Hein, test aloha tsy maintsy mandeha, pompe folo. Hum, hafahafa koa fagnambonimboniagna tegnan'le zalahy toy. Zay zalahy le zalahy magnambonimbony tegna, mafanitsa foko zalahy le zalahy toy e. Ah. Oa zalahy, i pompe folo zany. Ya, agnasa tsy hagnano. Ah, izy baka antegna tia asa zany de voatery tsy maintsy atao fô. Alefa aso eky baka. Ah, ray indre basa e. Un, deux, trois. Oa, raha sarim-bavy. Quatre. Mekimeky fa niany apotiky ndraiky départ à zéro e. Cinq. Ino mô ka atô oala? Raha atanare ino mô hôlogno izy managnino? Calme anà madame fa formation tsy maintsy mandeha. Ajanony zay. Ela ndô, za te tsy nenagna taminao Franklin nantoniako. Anà mô nagnino tovolahy? Six eh mbala mipômpy za. Ok baka. Izy zany madamo e, diany avy tagny andeha hitady asa fô izy avy eo moa nampandaloviny ramose-na taminazy de magnano test zany izy zany raha mampipômpy azy. Ela ndô, ataovy voalohany sady farany za mahita anà magnano raha magnania ôlogno. Anà moa patron akato maha anà magnambanimbany ôlo magnania? Na za tsy magnano raha magnania ôlo mandeha mitady asa ake kôfa tsisy alefako fô. Midira tô anà tovolahy, manterake-nà landô. Ah azafady madamo e, zahio ana saika agnontany hely satria baka ho ana fa elaela nanterako teto zay aho hany fa mahay matsagna fa de saika agnontany hoe asa ino marigny tena asana ato ato satria baka ana nanenagna hoe ah misy asa aminay ao ato de takarakatsika zao de za zany saika agnontany hoe asa ino marigny izy tô ato. Hum, mekimeky ena zany tovolahy a, afa tsy digninà de agnambarako zany enà. Asa malôha aminay ao ato e, tsy vao nenah afa azo atao hoe tsisy satria mpiasanahy akato zay efa complet. Ha zala madame ô, tena nanjary fotoagna very foagna zala nenah igny e, zala ela nidôgna tato zala zah ke mbô tsy hita haza oa, ke magnankory eky zany e. Ehe, za ko ndraiky mbola tsy niainagna taminah tsy ho voaray oe, matoa nanampembesiko te misy dikany. Aminah ato misy hasa sahaza anah izy ko anah magneky. Ah izy madame misy kora fandraisam-bola zala tena tsy maintsy atako fogna na ino na ino e. Hum, ko mbô hainah asa ndeha mpanaoviko enah io. Fa eto maloha ialako tsiny enah landô fa tsy maintsy misolo anao e, satria raha tô ato par la tour, kofa tsy mahazaka araiky mibogno, miditry ko le hafa. Zaho mombarana tia raha natana agny ambarana tsy nafy taminazy igny degage ena manomboko eto fa soloako araiky tô araiky tô zay fa tsy nitsakarahigny fa havy nagnato ya asa volagniko zany izy ndraiky tsotra ary andraisam-bola bôjo fa izy miankigny amy décision-nao za izy koa anao vogno be zany. He volagno eky baka madame fa za ko zala fa vogno tongotro aman-tagnagny e. Zao izy tovolahy e! Anao io andeha hitako solon'ny lalahy tany nagnome pompe-na igny, asa manakôry? Humm! Tsy azoko ndraiky. Ata solony magnankory moa izy io ô? Izy igny moa tsy vadinà? Ia, vadiko izy talôha. Fa afa-tsy aminjey, satria zahay efa nisaraka nanomboko niany raha zezany. Nagnano raha tsy tiako izy. Za mampiaigny azy ke za ndeha himerdeny. Ary karaha zany kôna zey, izy kôna magneky, zay raha tadiavinà amaizy kôna. Fa izy en condition. Humm akory zany ragasy? Anah aloha hatreto tena mila mandiniky laligny mafy fa ooh karaha nahay nidriky am laligny loatra izy zany nefa ndraiky antegna mandiniky anao karaha ty hidiragna satria antegna ze efa nihodigny tanagna jiaby tô tsy nahita am hasa nefa ndraiky antegna ze efa nampagnantegna be rozy lahy fa hoe za tsy ampirafy akory etako zany eh. Ah azafady aminah zala rozy lahy fa tena voatery zala tsy maintsy hidirako eh satria ahoana za ko tsy miditra am sto tsisy vola baka za de tsy tiany ray aman-dreninah. Ohoo nagnakory bogose e, sa fa magneky matoa tsy mamaly? Eh izy io baka ho anao karaha masadaikitra be zay mamaly koragna anazy io ary nivolagnina teo fa hoe misy araiky akato nefa ndraiky tsy ampanahiragna zahay ho ato zany. Ehe, zany tsy mampanahiragna, za kony mikômandy agnatin'ny tragno tô ato e, za tômpin'ny raha jiaby re, zany tsisy raha mampanahiragna, za kôfa minainagna A de A zany, tsisy raha miôva O eky igny, andraso bôka izy entsôvigny eke na mahita azy asa tsy ho mety zany niany, i niany magneky fa kôfa tsy magnaraka raha koragniky eke izy mibôgno mody amy tanagnan'ny babany ndraiky ninona igny. Aa ehe, zany rô no tena tiako aminazy fa za bôka rô tia raha mazava e. Gasy izay nitsovika humm. Voalandô ô! Voalandô ndraha igny! Ouii! Ka raha fa niova afa voalandon-draha mihitsy ouii chérie! Tandrignazy fô raha tany tsy mahay tsy tian'ologno. Seriserina anino ake? Anah avy etô za. Ah! Ya ya avy za. Zahavo fô izy, tsy anara mampibozobozoko izy avy agny. Ana io amo raha naharegny havana anaty sa ino? Ana malakilaky. Ya o! Nankory moa izy toy ato? Ya tsara fipetraka mintsy koragna ana nagnakory izy toy ato. Zao izy e! Tapitra e! Tapitry manomboko niany kiserisery bebe. Tapitry oza. Ana boka sakavy mitateh mariny zaha ake kankagny. Hitanà i lalahy mantotry izy ei! I solonao akato manomboko lagniny niany e! Aiaiaiaiaiaiaiai ouii! Very enà madamo nahazo io haiko ologno io e! Hum ah! Za teo e, tsy nagnontany olo io hena sa tsy hena, tsy agny koragnatsika na hena azy, tsy affaire-anah zany fa zahay roa, ary tsy mahavita otry raha natana taminah regny, nafy taminah raha natana igny lando o, aiza va iavinao avy agny mandatsaka message za antiboavy be zany, za amin'igny mampiegny enao akato mampihinankanigny anah mampisikigny anah mampizesta anao aminjare akagny, avy eo za atantiboavy be, zany tsy tiako. Manomboko ny any oza. Anao misy olo hasani Franklin le mpanapatapaka folera igny. Folera ana hata tsara karakara tsara fa vola ny alamzy tsy nangatahiko izy tanary. Fa izany ndraiky tsy tery vôzogno ana amizany. Tsy afaka atao hoe tsy maintsy magnano. Fa izy koa mety amina ana mantotry. Ambadiko Franklin kana mipetraka amy tragno hely rô agny. Fa ko tsy mety aminà, malalaka varavaragna io eh! Mody anà mody amy babana ndraiky nininao agny. Tsisy taratasy nangalako anà tagny. Fitiavagna fô, koa fa tsy tia anà zah, tapitra. Ke! Ke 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 Kenga banty be nde takalona zaho. Ô baba, tsy mivolaniko hatrizay zalahy tsy alifahagna e fa fahendriagna. Dikan'izany, antegna ngiahy izy koa fa tsy tian'ologno, mahaiza mipetraka. Aoka tsara zava resaka fa tsy tsara tsika niany hifamaly agnatin'ny tragno to ato. Za sefo nazy place ngiahy fa tsy mahatafitro anah. Ha! Zany ndraiky moa vavanao amboaky enao e! Ehe Lando, Za ana tsy mandeha aha, zany. ana antragno anahy ana io, afa tampoky Ana mandana. madamo e! Donc lôso ana miboaka Lando agny ana mandinidinika azy, mety aminah raha zany tonga de amboarina akaziba ambadiky Franklin ka. Tsy mety aminah izy malalaka lalagna igny za tsisy raha miboaka akato fa vôlanah niala amizy regny. Ah te te tegna nivadika zalahy globe e! Nanjary za ndraiky mpanapatapaka folera! Oy! Hum, tsy haiko n'aiza la firintsika atao e. Ary reo zalahy tô mora mankory ana tô mora tsy hihinagna karaha mantsony io. Ehe mamay kapokantsika ataondreboka karaha tsy de miady aminahy zany fa izy mampalaigny za homagna io. Nanomboka tafiriagna moa natao tsy tia lako koa fa izy tô boka natana may loatra rô. Sady mba hitanare moa raha tsy any lako tô ndre tsy vitan'izy may kerogno mbola mason-tsira koa. Ary tsy haiko raha mahazo reo zalahy tamin'izy tô ta. Io fatifatin-dalahy igny fogna, agny fô eritreritra, aiza tsy handoro raha, angomagna mahatonga izy e, be sira be magnanto, ha zalahy marigny nge ry firy lelanahy zany. Humm avy koa na Herson e na mbô môramôra mbô zahavo raha mba vanampitipitika am varinay hoe oaro mbô mihinana fogna maraigny koa mizaha rô tsaratsara. Raha magnanto boka rô Victoria tsy tiako e. Aiza raha kapoka tokony ho tsara na ratsy ny be magnantao za vao direct mangalam-pôtsy aby masony karaha mason'azo mpagnendy azy fô ary za rose laminenigna aminao ana ndraiky kilalilalahinay za mifampikaly tsy mampanjary raha tana agnatin'ny tragno tô anah koa takatako takatako lalahinazy ny ataoko maimbo môtro fô. Oa rapapane, mbô ialanao agny koragna zany e, atsika tô ampihinanagna halako raha ndraiky siatsiakana ampihinanagna io oaha, are tantarako raha. Raha koragniko aminare ra papa nambariko ana raha mikasika ny fiasagna anay ka fô ako e madame be nahazo jômbily vaovao. Ha! Nahazo jômbily vaovao koa? Eh Zagnahary e! Raha manankory loatra ma vaiavy zany ka zala ah zalahy de fiaignananazy zany de toujours karaha zagny fogna mampiaigny jômbilo? Sao de mba tokony mandeha agny ary za ramama e! Hum! De gnino akagny anao miafy ôko sadrôky ery sao Raha hafa raha volagniny aminazy izy mandeha akagny koa ndraiky. Ndeha gnino akagny koa moa nandeha hagnano jombilo anazy fahatelo koa. Ke izy baka rô karaha ô mampiaigny jombilo ke eky be baka za izy koa mandeha agny mba miaigny koa tsika mianakavy. Sagnatria ny vava za toa tsy tiagny vola azo am raha magnanisy ka de ambarako anah zany Yerson e! Sady anah boka Yerson za magnohatra mandeha akagny fa tsy tiany e! Izy mombarana tianty lahy mitovy anah hitovy lavo saonty regny. Sady ena ze moa papa mbô managna eritreritry ndeha hagnano jombilo zany efa antilahy be ho tretanao i. Matsintsigny anao rozilahy ho velona tiako malaky ondroanay io bas koragnanay olo geda zany fa tsisy fidiranao ok nanakory amizay raha mamanle koragna ty de natanaiza ma le jombilo taloha igny. Asa mbe ka kony e! Nanjary mpagnamboatra flera koa izy e ka mpandrozindrozy flera karaha anao fo regny za kony ndraiky e. Andriamanitro anao ke nivadika zany globe raha azoko tsara. Ha! Zaho an! Mba tiako ho hita, tsy indraiky zany nenina zany Victoria hoe, mba tiako ho hita marigny zany ka le patron-nareo tsy magnikanty zany. Aiza zalahy ke olo efa geda be magnanjany mbola tsisy trongitrongi-pagnahy fô, sao de mba za ndraiky ry Victoria andeha hagnanatra azy ave izy amizay mba tonga saigny e. Voilà, anah koa andeha hagnanatra azy anah tô mora havany avy taiza andeha raha ny raha volagniny e, izy amy vôlanazy miaigny milamigny mbola ino koa. Humm mampalahelo za baka rô hay avy magnano raha magnanjany e, tsy fianakaviagna anazy zala hampanjary any fa ologno tsy taovako tsy volovolon'azy akagny raha mampanahiragna anazy, ya zay ndraiky baka marigny e, tsy havantegna fa le vôlanazy mitototro magnanjany baka le tegna mampahinankinika zahay. Ehe ziboka iarison olo samby soferany hegnenazy e fa mbô tiako hitanah ologno zany akao e izy amin'igny ratsy fa raha olo misy vôla fogna fa nah ndraiky mbola indesiko akagny am fotoagnany mahamety azy e. Zalandoha a! Gardien magnaraha magnano izy igny, midoro boka le maty zay io a! Za ko tafitokisako mandiniky le zalahy tô e, raha tsary fataky e! Ô landoha ô! Ino moa fa netaitry to rô? Akory moa re zany karaha mandry gardien zany moa magnan'isa la. Ya marigny zany fa anah koa magnitsy keretim-poko he na tsara foatingadrana. Moa. Anà mora misy aretim-po rô. Lala be misy aretim-po zalahy, re zalahy mora maty e. Hum, amarina kiniako baka zio. Raha mavoaza ze fa tsy fidiny enah mbola magnano raha magnanio koa. Fa ho za edy Franklin o, manakory moa tsika ko raha ôhatra fampisanzy, anah zany magnano gardien de za zany am volant minday tomobily igny. He Lando, aza midriky amizany enao, karaha vintagna akoho, aza miady vintagna aminay rajako baka zalah. Aoka mba ho lasa ny momba ny lasa Franklin a! Ha, mbô tsinjovy jalin'ny namagna. Hatrizay anah tsy nahay nitsinjo jalinakahy kely niany tô za tsy nijalinah mô he iareto e fô nenao. Eh! Oa re ry lahy rô hagny, surtout anah Lando, ino fa mô raha tanà io ka. Eh! Tsisy raha ta fa mbô juste mikorokoragna am Franklin tô agny, sa anao ah mitady za? Magnonofy mitsangagna mintsy anah io, zah tsy mitady anah zany, hasanah ataovy fa tsy rakorambe, avy anah Franklin, tianah moa anah hampodika am gardien io maha anah tsy mety mandry mandeha manabataba azy esoragnanah mikoragna izy ave tsy mahazo olondraha, tsy hitan'olo miditra akato, ino moa raha te hitanareo ry lahy, sa re i mandiniky fangalaragna raha agnatin'ny tragno tô ato. Eh eh, zay madame tsisy raha atao, ary tsy managna menoheno hagnano zany koa fa juste mba nikorokoragna fô. Madimadame nanino e? Za aza tana madame zany, patron oa, afa-piasana kony enao e, sao de tsy hainà zany. Zay fa ataovy asanare. Akory Lando, mbola mitady teny mamy moa anà ka. Ouuuuy, tegna ame madame fa tegna mila mitsy za ato. Mampalahelo za hanao indre. Ary zao eh, sokafy tsara be lavatsofigna ôrô. Mirary fiaretan-tory miaraka amin'ny elo mahafinaritra ho anao eh, zay fa bonne nuit nare. Ah zalah, tegna very zalah za eh, tsy nampoiziko za zay ho lasa gardien zalahy, ary ingahy rasirasta hely ka ko nazo place, mila fa mbola hivaky kilaozy mandalo iny. Ke manakory zafiko vavy efa hitanao zafiko io fa nisy asa eky e, asa manakory sy akory mahakasiky fandehanana amin'ny ray aman-dreninao agny. Tegna hitahita eto kony zindre dada fa nivoatra e, ary koa mahakasiky fandehanana aminay zany tsisy raha tokony hatahorantsika eto satria boka izy k'efa avy amle tadiavin'ery papako. Fa ho zah dreky, ino marigny moa ragasy tegna asa anah tô i, satria aby ko nailagna iny nidiranah iny asa mbola tsary ndraiky nambaranah zah tsara be ny hoe ino tsara be ny tegna asa anah. Ah zany zalahy tanjavinah dada eh, tena zany fa masaka ny lohanahy jusque zay mikoragna, fagnontaniagna asa anah fogna. Zany kony rô tsy vandy koragna ny zafiko vavy zany e, asa mbô ino loatra asa na toy agny mbô mba raha edy. Ah! Tsy mety vita ko zalahy ny ologno reto ny fagnontaniagna asa anah to e! Andraso ndraiky zare tsy maintsy agnambarako vilagna fogna satria zare zay tsy possible mitsy nde agnambarako fa hoe eh za to agny magnano jombilo eh na takakatsika zao ah! Tsy mety. Ah! Mahakasika asa anah moa raha tena tena rentaniagna io zao atany e! Za hitanareo miasa am vazaha de raha tiako koragna amizany izy tokony zany eky fagnontaniagna le apetraka anareo aminahy manomboko lagniny niany to fa nambarako reo izy zany. Eh regny baka zegny te ragasy e ary maharavoravo ka nah regny zegny te satria hasa tsara natanah zany fa tsy hasa ratsy ary zah matoky koa moa tsisy tokony sakagna tsy ahitiavan'i hery papako anah eky manomboko lagniny niany satria anah izy ke zany fnazo hasa tsara be magnanjany tegna maharavoravo ravoravo eky zah zany hitanah zany ragasy e fa tsy haiko mitsy kony hataoko haigny zany e. Aa eh haravagna baka zany fa nenakahy ato mbô tsy omby tratra fa hitanareo anare handro mahay matsagny eh ke raha tiako koragny amizany zay dôko fa tenga tadala ndipode mahazagny fô satria fa iarahantsika mahalala izy zany vôla tadiavigny. Nataoko zalahy rangitsy efa tsara mativitsika anteragna e, tsamba mbô fonazy e afo fotoagna idoko amin'ny anzafiko vavy aketo fa andeha koa. Ehe amin'igny mbola dada tsisy tokony hagnamezagna tsigny azy e satria boka zira mahasoa zahay raha tadiaviny fa aloha na handeha dreky ragasy zahy mbola misy raha tiako hagnontaniagna hely enah malôha e. Aa ary ataovy mekimeky fa madamo oa masiaka e. Nagnino madamo ragasy. Oa oa ehe madamo patronne o zaho masiaka de ataovy mekimeky koragnanao. Aa fiaraha malala baka nasike afy nahita asa ragasy ke afiriagna loatra aminjay moa anay mandeha aminay akagny e. Oa, izy moa raha zany fo eh zany rô ha, hita eo fanaovantsika zany. Oa ragasy, nanjary natanagna anjany koa moa izy tô? Oa, nanjary natanagna ankôry koa moa izy tô ry zalahy ô, za koa ny zalahy miasa e, ke noho izany efa tsisy le tany loatra malalaka ankoatra ny sabotsy dimanche, za tetika natadidia tsiriaka hely fa nandeha tô io e. Aa, tsy magnino basy e, hiambigny sabotsy ndraiky dimanche zany koa. Fananako rô izy koa andeha agnapitra vola ke fô kafe-nakahy zay rô fa ho lany e. Dada he! Mbola tsary niova zalahy e! Za dada kômpôty ato amin'ny andro hafa, vidianako dimy gôny anao izy eto agnatin'ny tragnonao ato, tsy kafe zany karaha jaliana avy. Ehe, tsara baka izy ko magnanjany fô tsô de ndraiky navengiky am raha nikoragniko mahatonga nagnano izy de mangony be zany, zay zalahy mbô atao fifalifaliagna fô tsy raha vingiragna e. Oa ragase e, kay zy moa tsy mbô atsika roa eky dia araiky magnagny za aveke mbô mamantagna moa de nave mandeha am tany mbô anao akagny. Ooh tsy mety rozy lahy e, tena tsy mety fa zahi meky. Eh moa ragasy misy raha magnanjany ery amin'ny lalagna araiky kely tsy hodiaraka agnagny, nda fô zafiko vavy raha ho fara fô izy. Ma sady ragasy kony dadahy lahy nahitany zy hasa nahay niova ho anao e, ma ndao ô za tô tsy agnaraka anà. Hum aza be resaka reo zalahy oe zay fa za fa izy de bisous agny. Avy aminjany tandremo tandremo magnarakaraka vehivavy aza hitanareo misy GPS mipetaka aminahy io. Ma tsy maintsy ataoko hevitry fogna ho ana avy any ragasy igny aminay akagny malakilaky e satria boka ho ana izy igny karaha fa mahay miova mahay miova fô tate kely boka hivady dô eky izy igny. Zao antony namoriako anare io e, mahakasiky fiainagna akato zany, indrindra indrindra amy ramose igny amy bogos Helena igny. Izy igny tsy hitako rango na randraigny tsy haiko tany nandianany. Mazany za magnontany anare, indrindra indrindra na gardien agnontaniako aminjany lera nino nialany te, ary ino ozy izy, izy nandeha tagny lera nino izy mipody. Ehe! Anah kony madama aza magnome tsigny zah fô ny tanako izy te fa tsy voatagna ary zah edy moa na gardien hasako izy sefosefo ato le raha nivolagniny feky narahiny. Humm sady ninazany baka ndraiky efa miaro alahelon-toeragna, tsy magnino. Nankôry ndraiky nino Franklin, ino ozy izy taminahy izy handeha. Eh izy ko nino nandeha tsy hitako eh fa zah fa setrisetry tarô tam tôbily tarô. Oa zalahy e, hitanà raha magnanjany, tsisy varany ko ny fidohanareo ato e, tsy mahafaka tambognanà aby, jalenà tsy vitanare fa fihinanan-kanigny fô raha agnaty lohanare, tsy mbô hainare lera nino nialan'ny tena re ôlo roa be zao am varavaragna reo tsy hitanareo izy, habôniko hiafaragnanare io e tegna marigny satria fa reraka lohanà zany mandiniky anare jiaby, ary Victoria nagnakôry ko e! Ehe, koragna zany kony madamo tsy de misy idirako loatra e, satria boka ho an'andraikitry nahagato an-dakozia fogna e, tsy de amin'ny varavaragna reo na fidirany sy fiboahany akato tegna tsy haiky. Fa za malôha izy koa tam place-na madamo zare rolahy fogna hisangodiniky e satria boka zare mahita fiboahany ake. Humm zany tsy za fô alandoha e satria za tôbily fô raha godaniky izy makasiky varavaragna ro fô. Hum Franklin, aza fandoto rano atsika a! Atsika te samy teo, samy nahita fiboahany. Ya, za kony te efa nikotrokotro tôbily fa raha natako e na tam varavaragna taroa. Hitanare raha tanare zany mahay mangotroky fô lohana am raha tsabonare raha jiaby volagninare zany. Anare zany fa nolatolika ake. Arena Franklin, ana ninenagna nikotrokotro tôbily zany. Mbô ino mô raha namboarina tam izy tao ao karaha mbola tsisy raha hitako miôva azy ndre mbala otry izy te fôgna. Ana raha fa ty fa mifamatra fôgna. Aiza ny mbô nivadika e, aiza ny mbô niragasy zany raha antsignako anare ke fa tsy ekenare mifanolatolika ake. Leran'ino izy niala teo? Am firy izy mipody ozy izy taminare? Ah zalahy karaha fa nahay nagnadala fô madama. Ana niany ko nagnontany ake madama fa tsy hainay le raha ipodianany e. Satria tsy nivôlagna taminay hoe aminjany izy mipody. Eh Lando, ino mô raha mahambo vavanao amizany zey? Magnino baka anao itsy zany? Nagnanjany koa na teteo igny ana mbala tam plasy. Ana koa fa miboaka ake sarotiny zah, magnanjany koa zah aminy araiky zegny satria izy hitanah igny tiako plus que enah taminy enah mbala tetsy eo de tsy hainah fô zany. Mila hena lera iboahan'olo ok mila hena lera idiran'olo ok na zaho aby zany zah kofa miboaka antonia hoe am firy ena mipode madamo oa aha tsy atana madamo baka am firy ena mipode patron oa mila hena raha ze zany manomboko niany ko tsy zany ena alako am hasanay mazava zany. Ino fogna moa zany resaka agnatin'ny tragno to oa? Kaiky moa zany atô na landô za setry miteniteny sonnerie ivelany agny tsy mety sokafinà vavahady. Io edy zalahy le raha tsy tiako edy e! Aiza la za zeo aka miteny sonnerie afatako frere za kay tsisy olo mampidriky za! Ino moa raha tanare tô ato ino? Aa zay moa na voa avy ave na avy avy agny tonga de efa hamby vava magnanjany avy aminao edy mampivôrivôry olo akato zey agny ndraiky ena aminy agnareo frere zako sonnerie ô zany hogny e avy aminah namoriako zare io akato anah zala ragasy mandeha tsy minenagna tsy hay leran'ino mipody telephone nah maty Ino fô varany nividianagna téléphone io taminah rô? Zany baka tsô de madame mbô fa tokony soloagna le zalah tô e! Ary ninazy zegny tegna grave, téléphone nivonono mintsy fa niny landoa igny mbola nord satria téléphone nazy velogno fa nisy message hafahafa fô. Eh ray aman-dreny e, anao zalahy mangina fa tsy idirana koragna zany edy e! Sady tsy azoko mintsy anie raha te taningahy toy e! Zany tsy idiranao affaire zany. Message hafahafa zany akeo fa anah mangina fogna. Ary tô mora hagnino ô, hagnano combine moa? Eh eh tsy magnino ô, zay ny madame tô diaraiky de ary samy nagnano faute koa diaraiky, fa za malôha izy koa tam place nare tsy natako hely zany aby e. Humm zaho kony franky aminah tô fa tsy haiko raha koragniky, midimiditra am raha tsisy tokony hidiranah fô, anah moa mieritreritra zaho komisary karaha gasy hangalanah, Aza tandohina aratsiagna be nay moa tsy mbo hitana za tsy magnefa olo otrenay mbo za avy olo nifaiky re olo bogosy mitsanga mahitsy magnandre nifaiky fa tsy olo otrenay aiza zalah fa tsy vitany ratsy mbola tsy milanja giso koa mbo fakofakon'olo kony anay avy tam tany nisy anah tagny e afa io ody ny magneva anah tsy mbo zaranah nanamezagna asa chauffeur e mba ndilintilintiky aminah koa non tsy anah mintsy anoloako zre zah koa hanolo. Azafady lahy izy koa tafimoehy. Sady ino ma raha mampitokiky anao amizany? Zany tsy mampimoehy anao io tia raha. Ary masonà ndraiky karaha fa mena baba. Marigny kony koragnan'i patron zany e. Matoa na tsy nifidiny tsy tiany sady tsy magneva anà mintsy anie place io e. Oh anado manginangina os. Eh anare manginangina tsy mila anare mifamifamaly eke za. Andraso re miboaka agny koa agny re manohy koragnanare. Anare ze mitovy fô tsy raha ragasy edy tsy mitovy aminare roa i. Mitovy fô place nare samby agny ambelany agny. Dikan'izany raha tiako hikoragnina aketo zao, atsika hagnapetraka discipline vaovao, vaovao e fa tsy le korotro te igny. Dikan'izany, le vaovao aketo mila arahigny jusque am farany, jusque za minenagna hoe hoka discipline igny e ivoagna hafa koa. Mila arahigny ho zaze zany e, zay tsy maharaka azy mibôgno miala akato satria zay raha koragniko akato no masigny fa tsy le agnatin'ny talandohanare. Zah mamelogno anare jiaby zay tsisy afaka mifamatra zany anare. Tsy avy amin'ino moa raha koragniko aketo no mahasarotiny zah eto, Avy eo vadiko tô am raha gasy tô hagny ef tsy haiko raha koragniko aminazy io satria ngengegny ho ana izy tiako ary ana i raha gasy mbala misy sens ena fa tsy nanaovako otrn'igny landô te igny ana koa vao otrigny ana misy fagnahy fogna ke zao atany discipline e. Oa papa, raha ino loatra fogna mô mampihodikodiny anao ake tsy mety mbô mahay mantotry io. Hum, miverina môramôra moa salôhanahy reninahy jusqu'à ze mbola tsy mety ravagna, tsary fatany raha magnantô i aiza lah fa mandeha am valo sasany aligny mbola midodoko agny fô sao de efa misy lalilalahin'azy koa ambadibadika agny sagnatria ny vava e. Anao edy papa mbô za ratsy eritreritry be magnanjany, ndraindraiky zegny aka mety ndra mbola misy raha natany fô zany fô izy nahataraiky azy. Oh nanjary hena koa. Sady ataoko akory ma tsy ho ratsy eritreritry Rozila ô! Mama kelinay anie mbola tanora e! Ke anaze i mon papa mbola te hamaraha fo am tagnon'azy ke i mama kely igny tsy magnano raha magnanjany anao edy mbôzy magnano raha magnano io za matoky fa izy amsika i mety ndra fandalagna mode vaka fa za i ndraiky papa misy koragna tiako hatao aminareo e nefa ndraiky mama kely igny tsy mety mahay havy or ndraiky za amin'ny famidoro igny magnantô Humm za malou Rozila mbola tsy miasa loha am koragna anah zany e andraso mama kely nahavy ve eo mifampandiniky raha magnanjany koa. Ok, reraka e! Navantagna zagny tao raha niaraka taxi koa tsy zany tegna fa tsy nahatôkagna e! Andro raha fa tegna aligny! Raha tany madama igny ta tegna nafagnigny za! Aiza zalahy antegna hody tsy mety amiagna lalagna handigny raha jiaby antragno anazy ho vita! Eh ny anto boka raha voasiaka an'i Herson e satria boka tsary fatà mody haligny be magnantô! Ambila amizay ho anah hidriky antragno e! Humm! Ohatrizay na Victoria mahay miditry ny tragno, raha taiza loatra na i taiza loatra, firavagna ke am fito sasany ze afa ho am valo sasany zalahy e, raha taiza mananto bois be toy e! Ok, olo zalahy mbola reraka na fa masiaka e! Za hitanahiko tegna reraka raha mpampifanena ankôry moa hanigny ka ô! Reradreraka an'ino? Anah boka reraka avy tam lalahy navy tagny dia tonga daholo amizay na aminenigna reraka. Anah taiza fagnotanegna anah valia. Eh zalahy eh, mandeha aiza koa moa za tô miboaka an-tragno tô koa tsy mandeha miasa fa azafady malôha rapapanay satria aby karaha tô tsary fatako za ta hafa nagnigny eh, tsy mety mbo an'i madame Maude eh, nankefakefa tambagna jiaby ekave nipasy lamba. Humm anah magnigny fa zah tegna magnignignina ataovy magnindroa mody haligny magnania fa ajanoko am asanah enao. Aô, ziko ndraiky fagniriagnanakahy tsy hody haligny be magnantô fa antegna miasa amin'ôlogno eh, tsy maintsy magnaraka commande-njare fogna. Mah mbô ialanareo agny eto koragna zany sady papako nay fa raha fô nihinay ary io akako mbô manjary edy mantara hely fa za io misy koragna tiako hatao aminare. Any zaza ty koa baka koragna koragna tsy mety vita zany ah alefaso tandrignesanay ko eh. Aa, ary zao basy izy e, anare tamin'ny andro raiky nivolagniko mahakasika olo tiako igny baka are tamizigny tsy nagneky kô tsy olo manambola, k'aiza igny akagny papa ndraiky mama fa nahita asa e, ary miasa amy vazaha koa izy igny. Ataovy sérieux ma vazaha? Ia papa e, tegna miasa amy vazaha ary izy akagny tegna amle tadiavinareo e, misy vola magnantô. Moa naharavoravoana zany zanako e! Ary aza jijiagna tambagna eky zany fa tonga de andeso auto e! Ravinanto vazaha! Ty zany miraparapa ohatran'ny lac Miami Rambakao fa te tsary ndraiky nisy olo nenina ravinanto vazaha zany. Ah zalahy nenao zany ny atao hoe sofintomoendry vavy matsindrona fô ma tsy mahazo ny raha. I miasa am vazaha ravinantotsika. Zao izy rôzilahy e, mamakelinahy lefadefaka. Fa izy moa nikoragniny tegny ndraiky mô naha ndraiky mbola ampiako fa hoe Ndeso auto le ologno miasa am vazaha zany fa zany tegna tadiavinay ao aminazy. Ma, misaotra papa e, zay vao eky za tegna tampoegnina aminjay. Oa ragasy e! Oa ragasy! Anao tô ka mora fa mandry. Aha, za mbola tsy mandry, nankôry? Ehe, tsy de misy ino loatra ndraiky fa za hitinenagna raha hely aminà. Eh zany aky eh ara zany niany na kofa milatsaka za dreky mbô misy ny tompoko eh. Ah avekeko aza mitandregny ny nafa ny nakahy malôha alefako satria za tena agnontaniana voalohany. Tanà raha tiako koragniny oe mikasiky raha nandalo natsagna regny. Izy regny tegna ialako tsigny aminà fa asarotam-piaroanahy loatra mafy aminà fô niboahany izy regny eh zany nahatonga zany nasiaka be nagnanigny. Tsy tokony ahitako eky asiaka nagnilan-jare fa hafanafo loatra zalahy vignirigna anahy e, anah mandeha tsy raha minenagna. Aa eh eh, amin'igny aloha Priscilla tsy magnino satria tsapako raha jiaby regny fa noho ny fitiavana azy dila loatra anaovana raha magnandrigny fa raha tena mampiasa loha zay hitanah i Priscilla amin'ny koragna nambarambarako anah hely natsagna igny mahakasiky dadaky zany satria izy e tena mandry an-tragno manokagna izy de zany raha mampiasa loha za zio magnaraka zay koa tragnonay ao karô tena hita fa ratsy e. Zany no tiako volagniko aminao hoe asa magnino za ka mbô agnamboarana tragno mama. Ehe isaorako Dragasenao ô tsy nisarotiny tam raha nivolagniko te regny fa izy mahakasiky raha volagnina ze zany zany tsy magnino afaka dinihintsika ake zany sady tsy problème vola raha misy amintsika chérie. Ia, noho ny fahatsapako vola misy agnatin'ny tragno to ato baka volagniko zany aminà. Ary azia zany tsy tokony ilaina fandinihagna lava mba tonga de hitantsika zany baka raha tiako ho regny mama. Iao, za te za te ko ny fanagneky zany e, fa nare ndraiky moa fa misy tokotany? Oa, izy ko tokotany zany aloha tsy jaliantsika fa le dohan'i dadaky akay nihine. Ah, izy ko fa misy tany zany baka mampamoramora azy fa hafa le mbala hividy zay avoeky hagnamboatra tragno zany eh manjary depense be oe, fa na aza miasa loha amizany fa atantsika zany, za fô mikarakara maçon magnano zany, Le nagnamboatra tragnonah reto regny fô tsy ovigny magnano azy igny. Ataotaovina ato baka magnamboatra tragnonah zany fa zany ko vita eo aminjay ny anaty paky mbava fo. Ke kabarinarivo tagny ray aman-dreny e! Atoko ny ialagna tsigny raha ôhatra tsy de voamboatra loatra tragno fa tampoko fa avy anare io e! Ary Rose-lahy tsara nampiomagna koa. Eh eh, io tsy sina aby zanako lahy fa jaly ty fa iaraha mahalala. Avy tagny malôha tsy de misy kabary loatra e, fa matoa navy ndraiky ho anao misy anton-dia. Eya eh, marigny ndraiky zany e! Fa tsy aleo dôndraha malôha fialan-tsigny apetraka ray aman-dreny e, satria mô izy io tsy zaza araiky fogna mô ray aman-dreny mitarimy azy ato fa Akeo misy reniny zay, izy moa mbola ampiasagna igny de ataoko ngambany fa izay daoka fa tsy ho ela ravagna e, fa na de zany na tsy zany tsika daoko tsy tokony hiambigny azy fa tonga de ndeso kabarinare. Fa aloka koragnantsika handeha mbola papa présentation alefa hely e! Hitanà baka i hagny antilahy io i dadan'olo miaraka aminà de io aminjay olo miaraka aminà volagniko aminareo igny ragasy agnaranjy. Humm hay moa eh eh faly mahafantra zany. Zah tô eh baban'i Rozy lahy, baba niteraka azy eh fa tsy papa keliny na hoe sarotsaro-papany, fa na de zany ndraiky zah tô mba tia hitandregny feon'i Ravinanto fogna malôha. Zany roe anataoko iala tsara zegny regny feo e mbô volagna baka anao. Ah ya eh eh aketo moa zany tena miala tsiny hely ry aman-dreny eh satria moa re ty mbola nambelako fogna niresaka de za zy moa zany namena le fivolagna de hivolagna. Eto moa zany amin'ny koragna nataon'i Rozy lategny malôha ataoko angamba fa tena tsisy vandy e fa koragna marigny jiaby regny, de izy zany zah zany ragasy de miaraka aminazy, ary raha miaraka aminazy zany tsy hoe hiarakaraka amin'ny sisiny fogna fa vognogno hampakatra an-tragno de zany no tonga avy eo aminareo eto e. Zay izy, tegna lalahy marigny anah ngiahy. Na saiky nagnaboaka koragna magnanjany ankilanay eto. Zahay moa tegna tsy voa nenah fa talotaloha ty Rose laminay azy tegna tsy asianay sira e ary halanay. Ary zahay tô moa zany olo efa mijaly, olo miaraka amy zanakanay tsy atanay mijaly koa. Zahay moa fa sokatra mbola hinday remorque koa, ah tsy possible zany, mila olo manimanan-draha mba ho sa- ho tovitovy aminareo olo tadiavinay. Fa zahay ma zany eto tegna ravoravo e. Ary mino zahay fa tsy hijaly zanakanay. Ary za fa magnambara ravinanto fa zanako io tsy atao hoe ron'angivy fangalagna hamo, izy koa fa tsy tiagna le baba atero aminay ray aman-dreniny. Ah! Izy ndraiky babako amizany re aloha tena mahazo matoky fa tsy atao ron'angivy zany izy fa tena tavazy ambony latabatra zany, ambela tsara mipetraka am place-ny ary karakarainy kolokoloiny koa. Ia, fotoagna moa zany mahay mandeha de afaregninare koragnan'ny zafikilahy te igny e, tegna nasaky ny tefa tratra fô tsy ampijaly zanakanareo io, ke manakôrsakôro zagny fagnaragnantsika aminazy satria moa izy tegna vogno angala vady zio e. Ah izy ko aminay ray aman-drenin'ny le vaiavy malôha fa tsisy problème satria moa iaraha mahalala raha vinanto io fa niasa ho zaho, ataoko angambany fa fombafomba fô eky tavela tanisagna aminareo. Ma tsy de halako ndraiky hoana raha ataon'ny patron-nay io, aiza zalahy izy kajombilônazy igny tsy hita, izy magnadary raha iny mody mpiasa, mbô tiako edy hoana mbô milamilamigny hody an-tokantragnonahagna zah, oh Yerson niany tô mahita zah ravoravo e satria bôka fa nody bonne heure koa zah niany tô. Voilà! Karaha naro ndraiky kiraron'olo am-baravaragna anay tô, raha kiraron'olo avy aiza loatra sa zahay tô ka nisy vahiny? Andraso edy hoana za hidriky môramôra. Ouii! Oa ragasy e! Atô zany anà mampisalagnemagna madamo akagny va ny fizahavagna anay? Ouii! Loza mitatao babe! Namondrano ny patron nandeha nizahazaha. Voilà! Ary tô mifankahay mama? Ah izy Rozilahy ô mpiara-miasa aminay eo agny, ah tsy kadaoko dada hody fa vitavita koragna igny e. Tsy azoko, vitavita koragna, mbola tsy vita anie koragnantsika e, maman'ny zaza igny mbola voa avy ke afatanare vita koragna izy kony mbola tsy naharegny e. Na za ko zalahy mbo gaga ko am raha tany zafiko toy e, efa mirasa da tampoko ke ino mo raha mampody atsika toy e. Ah tsy hoe misy ino loatra ndraiky izy io fa hitanareo patronne tegna efa mitady za zany fa izy koa tsy mandeha miasa zahy mety ho tapaka zotro atsika e. Humm marigny ndraiky ho anatin'ny raha gasy zany zay hitako re mandeha ny hira sadia hoe satria zany ndeha hifampitady azy zany patron njare zany ke. Andraso hely edy are aza beko magnano raha magnanjany mamako voavy zay ke are fa handeha edy ave nahita mo ragasy tsy mbo fa nivolagna tam patron nao hoe fa misy tany hiomboagna ha zalah alefa mbola presentation hoe io e ragasy mamako de io aminjay mama olo niaraka taminahy rehetra hela ragasy agnaranzy io. Nagnino tsara Rose-la o? Manakory tsara baba position le zalahy rafilahinao igny, karaha izy ekeko nay raha tsary fo azonà azony ary raha tsary fatanà tany, aiza izy ake fa tsary hita an-tragno. Za kony Franklin tegna gaga nefa za talôha zany tsary mbô ndraiky miboaka an-tragno ato fô, betizy hely nialan'i madamo za nefa izy io miboaka tsary hita an-tragno ato, tsy ndraiky mikosoko le zalahy igny. Humm zah ko rô lany fagnahy amle zalahy tsy mbô ndraiky mikosoko marigny ngiahy io ah, magnino moa izy izy koa zavantsika hevitry tokony hampisaraka zare rô, satria izy kony zala tsary mimoemoeha amy tegna e, anao tegny mbô mimoemoeha hely amy tegna, izy tsary magnanjany. An! Hevitry mety koa raiky zany, ary zare ve ko raha ohatra misaraka moa possible mbola ampodin'i madamo amy place zaho? Ah ny amin'igny malôha landoha tsy haiko fa tokony mbô fa za eky ndraiky amy fotoagna io e zare kô misaraky. Hum! Anaty ne Franklin mbola tsy tonga saigny mintsy amin'ny ratsiagnanahy io e! Tsy possible zany fa hevitry tokony ampisarahagna zare fa ambara zaho manankory. Oh aoka koragna mahakasika ratsiagna zany moa Tokony antsika zay zegny mividy puce vaovao andifasantsika messager aminjareo soratagna hoe coucou bebe mangitry antely hafiriagna koa moa na misaraka am vadinah io ao ô za antoboavy be oy izany tonga de mibarakay ody landô ô. Manakory tsara flaky io? Ino tsara message alefagny? Raha azoko tsara baka zany ny nampisaraka zay te igny an! Eh, za mbô juste nagnambara hevitro amin'igny fô fa igny edy baka tokony hevitry hitako mahasarika zare. Ke mbola mitovy amin'ny message taloha anie message alefanà zany e! Ah za ndraiky tsy de mivaky loha amle message nampisarika re fô efa izy rô igny e, igny edy hevitry hitako. Gano tsy nanjary matena o! Andrasona aza Frank lesa fa nagnano feoko fa angaha tô nagnano? Ah anala ny aza misaoma ratsy anao oui ialako aketo. Aiaiaiaiaiaiai efa mafy loatra raha natana za zay, za nalana place nakahy. Ah nagnano rô mbô tiako lakile tô e, ao nandrendreky karaha andeha avy ratsy fa ke. Iny fogna moa fagnindrindrina ry zalahy regny zalahy, raha mbola misy matsikakaka, tena mbola maty fagnahy marigny zalahy ry zalahy reto e! Oh oh zalahy e, ino moa raha atanareo toy e? Oa patron moa izy ta. Patron. Mbola angadinaro e. Ko tsy zany nagnanina azo narary tsara. Oh ry zalahy reto, fagnontaniagna anakahy karaha tsy valianare, ino raha atanare fagnodigodigna agnaty lakoro tô ato? Izy boka patron ato fisampagnany le zalahy tô fogna eh eh zaka e gôlagôla raha nidihindrigny. Za moa lefika rô azo hitana nagnindry gôlagôla teo. Ah na le kele oa eke. Eh mangina re, zao koragna ambarako are ry zalahy a, hasanare tovy tsara fa izy ko mbola totoizanare fô raha atanareo alako am hasanareo areo i, aô. Aa ya. Ary enao to moa fitaiza zay tiako ny fa vantsiatsiaka am madamo e! Tsy droit nangiahy magnontany zany fa maso mizaha de vava mifôdy. Aa naniany ndraiky maregniregny avy antragno ao e! Aa marigny ndraiky zany te patron o zay te tegna voasiatsiaka izy ko midriky akeo ozy izy antonia tany naviany ke na zany moa tsy hagnambara zay donc landoha e nda vonjeo hasana am vavahady ireo fô za handeha hamonjy ninakahy ko andeha hagnano demarage ny tôbily tô iagny. Na ino ndraiky Franklin fa nahazo vagna ndraiky de midemarazy tôbily zany tsy marandraigny tsy hariva tsy matsagna de midemarazy fô raha olo fa lefaka ana ndraiky izy io ao. Eh ragasy, anaze i mave auto ary tonga de manda de navereo ziska aminahy eto koa tsy zany enah tsy mahazo miditry antragno ato. Zany kalifahinara? Ke izy ampadadizigny zany moa madamo tsy sitikina hely aby. Sady izy madamo tegna faizo marary mihitsy satria fa ela nagnanaovan'ingahy ely fahagna. Eh are zalahy mangina eh, oa sere molefaka eh, ya rafotsy eh. Raha tanà i Victoria tegna tsy mahafaly zaho, aiza zalahy ke ize mahafinaritra anah mahita zanako migogogo, anah zalahy mamorogno ampitsanganagna ke hoe jômbilo lalahy igny, jômbilo navy taiza koa izy igny, jômbilo navy taiza, ôlogno miasa amy vazaha ke tanà jômbilo, anah ty Victoria mba mieritrereta fa tsy anah mitsy zalahy hanakagna anjara masoandro ny zanako. Hay Herson zany moa ndraiky nanaovanao azy ehe anjaranare mieritreritra eh fa izy raha nivolagniko tegny ologno igny jombilo jombilo eh afa-mpiry moa za mivolagna aminà olo iasako okao mitarimy jombilo aveke reny nenagna miasa amy vazaha miasa amy vazaha tsy vazaha eh aho antoboafy be zay gasy ary anà Herson tokony mbô mandiniky satria bôka ho anà hatrizay tamy tragno tô tato izy koa misy raha mikasiky zaza io tsara ndraiky nitsontsinoaviky ary fitiavako azy sy ndraiky Fitiavako antsika tsy hijaly amin'ny zaza i ivolagnako izy kezany aiza zalahy olo fa hitako be jombilo e jombilo io fe mba hiavy be ao aminay ao ka ke mbola andeha hirosoko amin'ny zanako fogna. Za ramatoa ty tsy mino ny maty izy koa tsy avy mandevigny e, atako ngambany fa hainà raha tiako koragnina, za tsy mino zany izy koa tsy hitan'ny masoko, zay tapitry ninà e! Ya, ninà fô ko ny Elson tapitry fa ninakahy tegna mbola tsy tapitra e! Satria boka tegna mampalahelo za phrase naboakan'ny vavana teo igny hoe za hatana hanakagna masoandron'ny zanakana zany. Zany tegna tsy tiako fa nandraky izy koa tegna tsy mino tsy mino am raha volaniko zany hindesiko akagny baka re magnaraka za ampiasagna agny zahavanareo azy manankory tsara. Eh zalahy eh, za zany kony tsy mety mbô à l'aise eh, haignenah jiaby zany ndre mbôla nalemilemy, kajokajo, poko loatra boka za naharegny raha nikoragnin'i mamakely tamin'ny omaly igny, ary za ho'a na tsy mino igny, sao de fô boka izy igny avy amin'ny tsy fitiavan'ny lalahy igny fôgna amorôgnany raha hafa dreky, ma za zany tegna fa tsy haiko edy raha atako eh, ary tsy haiko hoe aiza tany ahitako raha gasy amin'ny fotoagna azy ke, fa hevitry farany fô eky ambilazy igny antsôvigny eh, satria boka telephone papa tao zay karaha misy crédit. Ah, ary izany ndre ho anah mi-sonne eh. Ah, raha mbô zovy eky magnantso za tô, karaha numéro tsisy agnaragna izy aminahy ato. Ah, allô? Allô, Ragasy moa zany? Ouii, feon-dRozy lazalaza zany e! Aa andraso hely fa izaho mbola misy raha atao hely, malaky fô izaho hivadika ambadika ato. Aa ose, alefaso aminjay nankôry e, anà karaha nagnantso tampotampoko. Ehe, za hitanà kony ragasy tegna vaky asa aloha antragnonay ao akato e, satria boka fialana taminay tamin'ny omaly igny karaha nekineky za tsy de tiako tsara be ny, ary raha nivolagniny mamako taminah tato koa tegna grave ragasy e. Grave aky! Raha grave nankôry moa zany tao ô? Efa zandry rozy lahy raha volagniko taminah hatrizay edy e, aza mitandregny vavan'ôlogno za, anah koa hitandregny vavan-dray aman-dreninah zany e, tsika io rô hisaraka e, ataovy fogna. Ehe ragasy e, raha zany tato kony tegna tampoko taminah marigna e, ary avy aminjany e, Ke nagnantsôviko anah tam tampoko be io ary nangalatra fô koa zah tam téléphone na papako tô. Ke raha anontaniako anah hitrotra hely e, marigny moa anah tsy miasa am vazaha zany fa magnano jambilo? Hey, fa zany zalahy raha nahihiky edy e! Iza zany tabaka rô nambaran'i Victoria ho azy e? Ah, izao koragna ambarako anah Rose-lah ô! Efa ampiry moa za minainagna aminah hoe aza mitandregny vavan'ologno volagniko aminah anah zay zala mbola mitandregny hoe anah ko hitandregny vavan'olo zany antsika hisaraka malaky volagniko taminah anah mbola mitandregny za tô ato tsy magnano jômbilo zany fô miasa vazaha vazaha mbola tsy mazava koa zalah. Za tokony ndreky ragasy mino am raha koragnina zany fa noho ny mamako fô nivolagna zany de magnitikitiky be saigny anah mazanja tafagnotany anah. An eh eh zany ndraiky kony tsy de nahadiso anah be mankory fa le fitandresana vavan'olo fô ny halako aminazy e, ary zah rô zilah mampagnantegna anah fa anah fa tsisy olo andatsahako anah oe ko zah efa nazaraiko fogna olo tiako. Humm azôvy olo tanatiagnatiagna be mi-téléphone i ragasy ary nanomboka tafiriagnako ana mikoragna amin'olo mandeha mivôny ambadika. Keto ô! Ah ok dada eh! Zay fa bonne nuit! Ya, taitaitra baka anah ô ndraiky nagnano bonne nuit andro marandraigny jiaby tô, asa bonne nuit leran'ino izy tany am dadahina bonheur be i, mbô hafahafa kony dadahina io agny e! Ah izy Priscilla ô, dadako baka tsy de salama de ho andro matsagna amizay zany izy ataoko bonne nuit hely. Za ragasy tsy zaza za hitanà io e, aveke ahaizagna anà magnano raha tsy manjary, taitaitra ena amin'ny, mbô ny fagnantsôvagna za fa tsy tsaroanà fa nantsôvina amin'ny agnaragna kone. Ah izy te mora tafantsôvoky amin'ny agnaragna azafady basy mon amour ô. Humm zaho ana magnino io fô mahita raha gasy lahy ny nandeha nany taminay nandeha niseha hagnano ravinanto zaho ana tsy mankasitraka olo magnano ita ravinanto e aiza zalahy olo magnano jambilo be magnano io e atokisany reo zalahy magnano tô izy eo akagny Mama frein zaho ana rozilahy io eh! Raha tegna malefaka ragasy baka nagnano miasa am vazaha izy tam rozilahy tagny humm lalahy konoana maro mamitako ologno eh! Fa ndraso malôha ndeha antsôvigny zare fa paredy tendreo eh! Tsô takatra azy manintsy fô. Ehe hazafzafadinah zany bka ragasy tsy miasa aminah azôvy olo nikoragnana tegny e zôvy oza. Aizy. Wah azafady hely are ka ato mora mikoragna paredy teo eh! Ah ia Victoria ô misaotra anah avy zah e! Zany niantoboka tsy raha hiditry agnatin'ny haigny aby hanigny zany fa fahasalô fogna. Zah ragasy fa tsy haiko raha ataoko aminah io fa tô tsy vita malôha. Mbala mikorotoko koa tsika niany avy mihinagna igny. Wa zalah, saiky ny ragasy nanapaka téléphone igny e, koragnanay ao amin'igny mbôla mandeha tsara be ny, ary tsy vitan'izany fa antegna mbôla nataon'i Dadah bonne nuit zany. Raha ino loatra moa tegna mahataitaitra izy igny ka mahasanjare igny. Ary izy amin'io kony nantsovigna fa tsy azo antso e! Sô de dreky mbô marigny fô raha koragniny mama kely fa za fô mandreky eto e! Miasa loha eky za zany Zagnahary andro atsabony ragasy. Zay Rolando oe igny herany vitako fa za fa tsy nahay fanapatapaka fleur anah reto an amin'ny hasana magnano raha to i raha nazaho ndraiky napatapaka zero e. Ah andraso malôha Franklin to tohizo fogna avy aminjay amena za ciseaux mbala maro anie raha atako io. Ana amin'ny Rolando oe magnano antoboa avy tahin'ny tomoagny zany ana e za mitahy anah zala anao amin'ny nataoko nindrondrozy regny tsy hitanah za ndraiky raha nao anapatapaka azy tô za rô tegna tsy nahefa e tô farany. Ah zalahy e! Anah ko rô Franklin tsy mbô tegna mpinamagna e, reto kony rô tsy zatra za fa anah tegna zatra magnano izy reto e. Ah ilagna ny asana tato zay landao mboa tsy zatra fô manapatapaka azy reto ah ma magneno sonnerie zany e indasiko afo rô za hanapatapaka azy reto. Ah ya andraso mba sendisy koafika. Iny fogna moa ranomason'ny zazahely tô tsy mety vita zalah karaha olo niboaham-paty, eto kony ahitagna ny marigny, ana aza beky migagaoka magnan'io fa mampimegnamenatra. Za zany koa papa tegna mifambory e. Aza hitako marigny raha koragniny mama kely niany anao kô raiky zany ihany koa fa tonga akao papa. Hum are manginangina eky fa tsy katao fedrika agnaty lakoro akato e, akato are mahita azy, hitanareo tsara beby karaha ilainare niany, satria are mieritreritra za mavandy fô andavanandro regny, avy eo fa izy koragna nivolagniko tamina tantragno tagny ersao, avy akato izy kô tôjiny madamo, volagniny anah fa ndeha hitady asa e, zay! De zay zany ko, ary le zalahy mpanokatra lakoro karaha tsy mety manokatra zany raha mba regniny, andraso treky hela. Oh Lando ino moa raha tsy anokafana zoaro ao ah. Mbola tsy dihigny lavaka varavaragna toy ato satria aby kozy madame fidifidianagna olo ampidirigny ato. Hum ary ataoko ny Lando karaha olo fa tsy hiasa e, hilagna ny dohanay tantany tato zara ohatry zay re vao hanokatra. Oa, anah moa tsy tô tato ary midira reo e, karaha tomany ndraiky regny to. Sa ndeha hingadika de magnano sary mampalahelo avy bka miagna izy oana ha. Moi moi raha fakofakon'ologno avesa ndesin'i Victoria ato zalah raha mitady siaka am patron iko ny doko fianakaviagna ndre jiaby nivongivongosiny etoy e amin'ny zanany mitrofitrofiky am tagny. Poa! Tsonjo koa zah tsy namono tegna koa sinabavy e. Koa le zalahy mpanapatapaka folera rony re oh tsy heky raha tsy hitovizany am kandrondro eh photocopie maso ngeda eh. Akory Franklin ô, eh aiza moa ry madamo an-tragno aka sa loso niboaka? Tsara fô i ry patron malôha an-tragno aka zare. Aa ary zahay basa hagnagny e, zay are magnaraha e, magnaraha afara fô. Ah na iza la ragasy tsara rano nisehagna eh! Satria misy sens marigny enao antragno akato. Nagnaniko nite tamizay ndraiky landô igny eh! Message hely fô fa tsy nandiferako izy fa nabogniko. Ana ze takako tamy téléphone nagnanigny mbala tsisy raha nagnino atsika. Mafy zala fitiavako anah io eh! Ah fa navoka zala madamo eh hanohy koragna fa hela regny efa zavtra vita fa tsy mipody intsony eky ary anah fa mazagnambarako hoe tsy perte anah niaraka aminah volagny taminah tsara hoe namazava fa za tô mbola tsy ary niaraka amin'ologno anah voalohany. Humm zy moa zany dikan'izany antsika roy samy misy sens za misy sens nahazo anah za voalohan'olo niarahanao anah koa misy sens nahazo za Satria anah ody lalah mbô nahaizako nandefitra izany tamin'olo jiaby niaraka taminah tato. Ary amezy bisous hely zah miaraka amizany bebe oe. Iabasy Oui eh eh azafady patron eh! Moi Ary tô tato mô raha nagnantô. Ya Victoria raha fa vitanà zay vao na magnano azafady i tsy mahalala fomba matena i. Sa nangengegny nenà tsy elako akato nanomboka tafiriagna mô namiditry antragno akato tsy magnano ody sa izy tô fa nihinà tragno tô. O o o o Yarson. Nay Priscilla. Ouii ragasy. Meilleur Rosila ndraiky rafoza. Humm tsy haiko eky kony la raha atako zany mahita anare jiaby io eh, koa baraka aminahy zany ndre tsy tonga tatahôvigny tsy tonga bataigny koa, humm mahamegnatra za zany ndre mahita anare io eh, surtout aminahy Arson anah bôka tegna mahamegnatra zaha avy amin'ny adalagnanahy niboahan'ny raha jiaby tô noho ny fialako anare tsy nahaizako zanako ndraiky tafiaraka amin'ny ravinanto koa megnatra eky za zany tegna mifona aminare za eh ndrindrandrindra aminah Rosila Tsy haiko izy niaraka taminao eh izy koa haiko zanako za tsy niaraka taminazy tegna mifona aminah zah mamelà zah anah zanako am raha jiaby natako anah mbô ny tsy fikarakarako anah rehetra mbola hely regny. Hum tegna maizigny aminah tany aman-dagnitry kaiky zany anah fogna vaiavy volombolagnin'i madamo anah isan'andro isan'andro aminay agny io ah na malôha Priscilla tegna mahavita raha ary ara tsy andôha nialana taminah mbola nitohizana ziska niany ity Anà zalahy mahavita magnefa lalahy misy firy agnatin'ny tragnonao ato na hitsidiky zay ndraiky zanakanà tsy natanà nefa fasahiragnam-be ho agny? Ah zalahy! Izy zay oe, nifamadibadiky raha tô, tsy haiko aminjay boka filazagna anao eto. Hay, na za hitanareo kony tena lany fagnahy ketraka ke! Oay, tsy haiko moa izy tô tato zany raha foza ko namerako hatrizay tato, tena eto koa za aloha tena menatra koa aminao e, satria rafozana zany ny raha sarotro rafozana zany nefa ndraiky zalah feno rafozana hita e. Mah mafitsintsiny zah ndraiky are hoe reraka zaza ndray hita ndray mifonafona anare izany tokony tsisy raha miasa aminahy e! Avy eo aminjay anah mama nagnino moa anah magnano raha magnanio e saiky nany ala zay rony papa tagny ke ndeha hagnano fagna magnanio fa rantsabona avy eo ko anah ragasy tegna tsy nampoiziko raha efa anah oe nagnano asa ny asan'ny vazaha anah nefa raha magnanio fa rantsabona hela jiaby igny nalay zagnahary baraka eky baka anah zay mamako lasiteky nihazona asa zovy ety fagnantsôfiko anah zay asa mbola sipako asa papakeliky. Ah Rozilahy e, mamelà ny helony fa tsy fantany zay atany. Ara tsara ho hena tsara anie Rozilahy avy amin'inona ndraiky hiadanana anie avy any raha jiaby zay teo e, noho zareo tsy te holo mahantra de voatery zany za tsy maintsy niaigna amy raha nagnano tô. Matsinitsigny anah ravinato marokoroko sora karaha voety anah kony tegna tsy mandiniky amizay fa tsy zahay oe mbola zahay koa amezana tsigny aiza zalahy ke analalahy be io tsy asa raha atanah fa mandeha magnenjiky mama sauce aretiko vaiavy nagnano mama sauce be tô Fianakaviagnanay io amo fa tsisy mijaly mahatonga anah niroboko magnefa lalahy misy zato agnatin'ny tragno ty ato. Oara papane, anah rô môramôra fanaimiana harary ekeo e! Olo mivôlagna zala mahay mafy mahay mafy fô! Zao koragna ambarako areo e, zah tsy de lava raha koragniny. Are mô fanôjy agnatin'ny tragno tô hatrizay zah niasa tato, tsara haiko hoe i mamanjanaka anah Herson. Nefa ndraiky zah olo vadinao akagny an-tragno akagny. Raha koragniko aminare malôha tsotra fogna e, satria bôka mivôlagna ny ahila mivôlagna ny ahila, are mifandamina. Fa za mitodika aminà fogna madame patron ovaha fagnahy tsy manjary eh, zanakanà zay fa hitanao ary mbô mandraisa andraikitra anao amzy fa ela loatra nialanao azy ary mitodika anà koa raha vinanto mbola ho avy tô kô za izy kô tena marigny zanakanay anà mbô mipitraha tsara fa ratsiratsindraha ho izy kô raha magnantô amin'ny avy afara zahay tsy afaka nandefitra eh, ambarako anà za tô na tsy niteraka rôzilahy fa zy nitezaka retry mbola hely izy kô fa narian'ny reniny. Humm Victoria ô, i fa tsy ravinanto mbola ho avy zany satria efa tsisy androny mihitsy iarahan'i Rosilahy ndraiky ragasy zany satria moa afa io adalagna anazy, tagnagna zatra mitsotra anle baba ty sarotsarotra aminazy io vokiny donc zany misaraka anare manomboko lagniny ihany, za tsy te hita anah ragasy mitsôlatsôlagna mandeha aminay agny efa hita adalagna anah aiza zalahy kay ifemba iavy tsy mba megnatra anaze ngah. Zao izay anare manginangina hely azafady, izy koa agnanjany fô tsika tô niany, Naho tsy ofotro aligny vôlagna raiky antsika agnaty tragno ato niany tsy hisy raha vita. Hifandamigny antsika tô raiky be ny Victoria te igny. Raha ambarako anà ragasy eh, tsotra fogna. Anà ze i mandiana, aza magnantegna ho hisy relation aminay fianakaviagna tô ekenà fa afa tsisy eky tampitry lagninigny ragasy eh, mahazo mandeha anà aza mipentipentigny zanako ekenà agnanaovako azafady aminà ilafako vitinà koa ize zany fa raha ataoko ze i za ze hikarakara zan Fa raha ataoko zey hikarakara vady aman-janako feky fa nanignenako raha jiaby natako regny, baraka fô azoko tamin'izy regny. Manakôry basintsika zey i Arson fa nahatsapa diso eky zah zany e! Oas, tsy ho adala ramatoa ty! Dedicace spéciale atolotro ho anao i Ranse Aimé. Za fa tsy mila anao ô!